ary rehefa zay dia ny antema fahenina amby folo no vetesitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Miobio an'Andriamanitra herintsika, manaova feo fifaliana ho an'Andriamanitra Jakoba. Asandrato ny hira ka velezo ny ampongatapaka, ary tendreo ny lokanga mahafinaritra mba mivalia. Tsofo ny anjo mara amin'ny volana, eny amin'ny feno volana dia amin'ny andro firavorafontsika. Fahalalahana ho an'ny Israely zany ary fitsipik'Andriamanitra Jakoba. Amen. Antema fahenina amby folo isaorana. Isaorana, Jehova tokona. Isaorana, Andry amanitra, Isaorana, itunguna. Isaorana, itunguna. Itaniati andrai pitaiana ilani jari namuka Yesu kami situku ibuka cacara Jehova jitu Vavaksika tao ahoana Jesosy ny tsy hanome voninahitra anao fa anao ny voninahitra. Ary tsy vitany hoe anao ny voninahitra fa mipetraka eo anivon'ny fiandriananao mihitsy ny fiderana.
anandratra anao zay Jesosy androany. Hideranao zay satria mahatsiaro. Betsaka ny fitahinana rotsaka ao taminay ane Jesosy. Betsaka ny fahasoavana narotsaka ao. Fa raha mba hitanisa vitsivitsy zay Jesosy fa betsaka taminay reto nefa narary tao ambavahoana ny fahafatesana azy. Ianao no namelona anay Jesosy. Misaotra indrindra Jesosy. Maro taminay nefa overevitra mihitsy noho ny olana maro samihafa. Andriamanitra vahaolana tokoa ka ianao. Namany olana tsirairay avy. Ary na dia teo azy, zay re mety oloza tampoka rehetra teny andalana rehetra teny. Tena marina taminay Jesosy ny teninao hoe ny anjelan'i Jehovah mitoby manodidina an'izay matahotra azy. Niaro anay ny anjelinao Jesosy, mankasitraka indrindra aminay rehetra Jesosy. Nisy ny tena tsy nanako hohanina kanefa namelona anay tamin'ny fomba mahagaga ianao. Nisy ny tsy nanana akory zay mety ho nandoavana hofatrano na nekolazy azy. Teo foana ianao Jesosy nampaherina maolana. Misaotra indrindra Jesosy. Ndreto ary zay Jesosy, mahatsiaro an'izany rehetrarehetra zany. Toa tsy ho ampy ny fotoana hitanisana amin'ny fahasoavana narotsaka ao Jesosy. Fa amin'izao fotoana izao kosa, andeha zay mba hiaraka amin'ireo anjely masina ny an-danitra any. Eny Jesosy na dia tsy mahitaka an'ireo ary zay satria tsy mba mitalakotrokotro tahaka ny varatra ny fiderana ataonay, tsy mba mirondrona tahaka ny ranobe akory azy. Kanefa rehefa mitsangana ny olombelona Jesosy dia mahatsiaro hoe manaja indrindra manondrika ny lohanay zay ka manao hoe masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniko ny voninay ny tany rehetra. Amen. Eo am-pitsanganana ry havana no anajantsika sahady itsy anatsika ny tenin'Andriamanitra. Ny soratra masina hoe atanatanao ny vavanao fa ho fianoka. Andriamanitra no ameno atsika amin'ny fomba mahagaga androany, ampahery anao, ampianatra, ananatra, mety ampibebaka ihany koa aza. Ka ny firana 7:3 no ovetesitsika ny andinin'ny voalohany hoe efa tonga aty izao teny fiainana. Raisy mba ho fiainanao fa teny fiainana zany. Tonga ny fotoana izay andrenesana ny teninao, mangataka indrindra tompo mba ny teninao anatin'ny vavan'ny mpanomponao, rakofina rahanao mba tsy izany hitan'ny olona fa ianao, ary ny teninao no tanteraka tompo voninahitra ao rery ihany. Dia reo ny mpanomponao tompo mba hiano izany teny izany dia mba ho teny entina amen. Pedrakisika tompoko. Andre avy hatrany ny tenin'Andriamanitra sika ry havana malala amin'ny tompo mamaky ny tenin'Andriamanitra sika dia araka ny voalaza ny marka 1:10 dia rehefa fetsika mivadika ny amin'ny Romanina 9:9. Marka 1:10 dia raisitsika amin'ny 2:2 dia ny amin'ny Romanina 9:9 ny 2:9 dia somary mifasambikina kely sika amin'ny 4:20 sy ny 7:30. Filazantsara ny marka 1:10 dia ny 2:2 manomboka amin'ny 2:2 dia ny Romanina 9:9
dia raisitsika eny amin'ny andin'ny fahavalambifolo dia fahaenina amby roapolo ary ny fafito amby telopolo. Rehefa hita dia vakitsika amin'ny anaran'ny tompo. Ary raha nanakaiky any Jerosalema tao Betikifaka, Betania, Tendrombohitra, Oliva izy, dia naniraka azy roa lahy tamin'ny mpianany Jesosy ka nanao taminy hoe makanesa amin'ny rovohatra tandrifa ianareo roa. Ary vao miditra eo ianareo miaraka aminy, izay dia ahita biriky mifatotra, izay tsy mbola nitaingenan'ny olona, vao izy ka eto ety. Ary raha misy olona manontany aminareo hoe ahoana no hanaovanareo izao, dia lazao hoe misy raharaha analan'ny tompo azy. Ny amin'ny Romanina 9:9 ny sora mandry ambony dia mivaky toy izao: ny famonjen'ny Kristiany mino azy izay miatomboka amin'izao fiainana izao ary mbola tanterahany ho mandrakizay. 12 fataoko fahoariana amin'izao andro izao ankehitriny izao dia tsy tokony ho ariana amin'ny voninahitra izay aseho antsika, fa amin'izao zavatra rehetra izao dia samy maniry fatratra ka miandry ny fampisehoana ireo zanak'Andriamanitra. Fa izao zavatra rehetra izao dia nampanekena ho zava-poana, nefa tsy noho ny sitrapony fa noho izay nampanaky azy. 20 ary toy izany koa ny fanahy no mamonjy ny fahalementsika, fa tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika, fa ny fanahy no mifona amin'ny fitarainana tsy azo tononona. 7 kanefa amin'izany rehetra izany dia mihoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika, fa mahatoky ao fa na fahafatesana na fiainana na anjely na reo fanapahana na zavatra kehitriny na zavatra ho avy na hery na ny ambony na ny ambany na inona amin'izao zavatra rehetra izao dia tsy asaraka atsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy Tompo. Ray masino asinanay amin'ny fahamarinana. Voalohany dia miaraba ny kristianina tanora zandriny amin'ny natratrarana ny fotoam-bokatra androany, ary dia miaraba ny mpino rehetra anatin'ny fiangonana, ny ray aman-dren'ny mpitandrina, ny diakonina mpiasy, sika rehetra manaraka izao tenin'Andriamanitra izao. Fotoana ny vokatra ny tanora zandriny androany. Raha vao anatin'ny fotoam-bokatra tahaka an'izao dia ny zavatra anatin'ny saintsika foana dia hoe misy zavatra ilaina hoe mila vola ao anatin'izay. Fa androany tia metraka amintsika ny tompo hoe tsy hoe akory tsy ilaina ny vola, fa tia metraka amintsika mihitsy ny tenin'Andriamanitra androany hoe inona ny vokatra hoentsika tsiraray ao anatrehan'Andriamanitra. Inona ny vokatra va tia anatsika tsiraray mba hazotsika manatona an'Andriamanitra. Zavatra maromaro no zavatra mety lalana no diavin'ny tanora zandriny. Ary atao anatin'ny taona efa niainana atao anatin'ny tanora zandriny dia azo lasaina fa efa be dia be ny zavatra hita sy ny lalovana, be dia be ny zavatra nosedraina. Ary izay ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra tany amin'ny Romanina teo fa na inona zavatra mety mitranga sy miseho tsisy masakana antsika amin'ny fitiavan'i Kristy. Mety tahaka an'izany koa ny fiainantsika tsiraray, satria mamakivaky lalana sarotra sy maro samihafa. Mety tsy araky ny eritreretintsika sy ny saintsika ny zavatra mety mipotra, kanefa kosa misy antony avokoa ny ny zavatra rehetrarehetra. Ny fanindry amin'izany vokatra tanora zandriny ndrano an'izany koa dia ny androany alahadin'ny sampandrofy ary ilay fotoana lehibe indrindra ny akaran'i Jesosy tany Jerosalema, ka natonga azy ny tena mandehana amin'ny revohatra tandrifa ianareo ria misy zanapiriko izay mifatotra ao dia efa ao. Raha misy manontany dia taty za fa misy raha analan'ny tompo azy. Dia ohatra mahatsiaro an'izany ny tanora zandriny hoe tamin'ny fotoana nanatanterahana ny tafika masina ireny dia misy maniraka mihitsy hoe mandehana amin'ny vohatra tandrifa ianareo ria. Raha ny tanora zandriny manokana tamin'ny herintaona iny dia tany amin'ny fahatra Mbalavao no nandehanana. Ny zavatra anankiroa aty am-boalohany no isarihako ny saintsika eto fijoroana vavolombelona anankiroa samihafa, kanefa kosa fijoroana vavolombelona mifamenaka atsika lesona sy fampianarana entina hiatraitsika ny fiainantsika tsiraray avy, entina hiatraitsika no avitsika tsiraray avy inona lalana tokony izorana makaiza sy makaizitsika manoloana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra. Noho ny afoezan'ny fotoana hoe angambana
dia nisy reportage zany manina fa tsy ho tanterana lizy avy eo satria foy dia fony fotoana ary voafetra fa fitiny koa amin'ny amangivangina fotsiny zavatra mety mitranga sy ny seho fa raha tany amin'ny fotoana nanovana ny tafika masina tanambalavo zay tamin'ny taona lasindriavana dia tao anatin'izany fotoana zany a dia nisy ny mpanompon'Andriamanitra toetrika hoe dahalo a zay ny ovafo tao anatin'izany ary ny zavatra somary nahagaga dia zao tsy voaindependent tanora zandry no fanena tamin'ny dalo fa ny fotoana koa efa tany amin'izany fotoana tany morondavatsikidy zay a ny fanena tamin'ny lehibe any dalo zay lesy lahatra ihany koa zavatra anankiroa zany reo anankiroa reo fa rehefa tonga tany zay dia zao a rehefa mandeha moa ny asa fitokiny tanora zandry anatin'ny fiderana dia misy ny tantara rehefa misy ny tantara rehetrarehetra tao anatin'izany tantara resaka mety fijangajangana sy ny zavatra maro samihafa dia asa zay nanetsika ny rahalahna manatory havana fa nanolo teny izy rehefa tao anatin'ny fotoana dia zao nanatina mpanompon'Andriamanitra izy satria aorinan'ny tantara mosy ny zavatra rehetra mitranga dia misy asa ny tanora zandriny zany hoe ireo tanora zandriny eo dia ampahafantarina antsika fa misy mpiandry be dehibe ao anatin'ireo fa tsy hoe amin'ny mahatanora zandriny azy dia tanora zandriny fotsafotsiny izy fa misy asa zay naniran'Andriamanitra ho tanterana tao anatin'izany rehefa nitanterana ny asa dia nanantony ranamana ary io nanamana io dia zao a izy lehibe an'ny mpimasy zay manome odiny dalo fa rehefa nanatona mpanompon'Andriamanitra izy dia nanazava teo dia resy lahatra osy izy dia inona maresy lahatra anao dia nanontanina tamin'ny Cyprien teo izy hoe resy lahatra osy izy fanaraka ny Andriamanitra ty fa ny zavatra natao hatramin'izay osy izy a dia zava-poana ihany ary tsinotsinony ary zay le nyteny hoe fahataoko osy izy fa na fahoriana zay zavatra rehetra zao dia zava-poana sy tsinotsinony ary mandalo zay zavatra fiainantsika rehetrarehetra zao fa ny zavatra ataontsika no sagan'Andriamanitra raha zay sy ny raha-pitso ary no afo rehetrarehetra fa tao anatin'izany ry havana dia zao rehefa nanomboka resy lahatra ranamana io dia zao ny tantarany hoe ny zavatra anankiray tena nisongadina dia zao misy fanahy maromaro mipetraka tao anatiny tao anatin'izany fanahy ny zazavavin-drano ny kalan'ory sy ny zavatra maro samihafa fa rehefa tonga ny mpitandro filaminana andeha sambotra azy dia zao efa fantatro io zavatra io nananonany a fa misy mpitandro filaminana sambotra ao dia hoetiny zavatra io ihany koa izy fanahy io izy a makany ananaty rano dia ananaty rano izy no misitrika tsy mahita azy ny mpitandro filaminana any izy 3 andro 4 andro anatin'izany fotoana rehetrarehetra izany rehefa tao anatin'izany izy dia resy lahatra osy izy raha nantona an'Andriamanitra dia efa nifampiresana teo izy ary rehefa resy lahatra tao anatin'izany izy dia nanaiky ary rehefa nanaiky izy dia niditra tao anatin'ny fiangonana izay misy atsika any amin'izany toerana izany rehefa niditra tao anatin'ny fiangonana moa izy ry havana dia taony moa zany nitaizany any fanany a resena lahatra misy any ny fotoana izay fampiresana sy fifandraisana amin'ny tompon'andraikitra any amin'izany toerana izany dia ny zavatra misy a tamin'ny voalohany resy lahatra koa namana dia efa naniry ary efa nizotra mankany amin'ny lalana toy hoe hiditra piomana fa zay ny zava-misy hoe amin'ny maha-olombelona mpivaova ihany izy ndraindray izy tazana osy izy ndraindray izy tsy tazana inona ny tiana tongavana ry havana ny zavatra tiana tongavana lehibe indrindra dia zao hoe rehefa iran'Andriamanitra ny sampana manatanteraka ny asa dia zao a tsy any tanora zandry ny asa tsy ny tanora zandry no mahay manasitrana na ny tanora zandry no tena mahay manintona olona fa izao ilay fanan'Andriamanitra indrindra zay miasa anatin'ireo mpanompokelindreo a no mitarika an'izany ary rehefa mivavaka sika dia zao ny zavatra tsaroana indrindra hoe haisika ty rehefa mivavaka tena mivavaka torapo anatin'ny fotsika rehetrarehetra dia tansatsika daholo ny zavatra rehetrarehetra fa izao ny zavatra anankiray tsy fantatsika ka dia zao misy fanahy zay mifona antsika amin'ny fitaraina zay tsy azontsika tononona zany hoe misy anankiray zany a hery miafina fanan'Andriamanitra tanatintsika zay manampy mivavakantsika mbo hatafapaka tanteraka amin'Andriamanitra ary matetika tsika dia zao rehefa mangataka zavatra amin'Andriamanitra dia ny zava-misy sy zavatra mitranga dia zay foana ny anatin'ny saintsika hoe impiry any vavaka mitomanitsika lazadra masontsika mitaraintsika mitalohantsika fa zao ohatrany tsy mahazo valiny ohatrany tsy mahazo valiny mihitsy tsika ary rehefa tsy mahazo valiny dia matetika ny teny miloaka ny vavantsika toytsika hoe adinony ao angamba adinony ao angamba ary be dehibe amintsika no teny an'izany hoe adiny mihitsy angamba ohatrany tsy heno mihitsy ny vavako ohatrany tsy fantany mihitsy kanefa dia zao ny zavatra rehetra harina ren'Andriamanitra dia fantatr'Andriamanitra avokoa ary an'Andriamanitra mombantsika tsiraray avy ary tsisy miafina amin'izany na dia ray akory aza be dehibe eo ny zavatra ny fanerasera sy ny famafao a izay ny anana tanora zandriny ary hampahany fotsiny zany tantarako aminareo zany fa ny zavatra anankiray ihany koa anisan'ny tena nampisongadina ny asan'Andriamanitra tantarana tanora zandriny dia zao
rehefa manoasa fitoriana ny tanora zandriny dia zao a rehefa mitolotsika dia nyvokatra hoentiny tsy ny tanora zandriny ihany fa na ny sampana rehetrarehetra zany dia zao hoe rehefa tonga any amin'ireny toerany ireny a be dia be ny olona resy lahatra dia rehefa tonga eto amin'ny fiangonana dia misy olovavolombelona amin'izay hoe tandriavana nisy olona resy lahatra be dia be dia nananton'Andriamanitra noho ny tantara izay natao na noho ny ireo fidarana izay natao nisy ny sitrana tany nisy ny dalo ny vafo tany nisy ny karazana maro samihafa tany zany hoe raha fitinina sy fiheziny rehetrarehetra ireny a dia ny zavatra entiny eny dia zao a lay olona tany a lay ondry tany zany notoriana dia niverina ao anatin'ny valan'Andriamanitra fa ny zavatra anankiray tsara ho marina ary tiana ambara amintsika izay ray aman-dreny ary mpiara-mivavaka mahalala anatin'ny fiangonana ohatran'izao dia zao rehefa mandeha reny tafika masiny reny tanora zandriny dia misy zavatra maro samihafa tsy maintsy setran'ny sampana ao anatin'izany ary ty zavatra anankiray ty dia anisan'ny zavatra nanamarika ny tanora zandriny ary tamin'ny fotoana androny izay efa nisy fotoana ihany nambara teto tamin'izany a dia be dia be ny nanontany hoe fangaha izy iny tsy mba nisy fijona vavolombelona inona malina ny zavanitranga nanao namalina ny zavatra niseho dia afeziko kely amin'ny fitongotrany hoe ny zavatra ambara dia ny fijona vavolombelona faharoany dia ny resaka fanangalavitra ity fanangalavitra ity a be dia be ny tsy nino fa rehefa tena tojo an'izay zavatra izay ianao a dia taitra tokoa hoe fa maninony fa zay tokoa ve ny zavatra nitranga sy zavatra niseho raha nanatateraka ny tafika masiny zay tamin'ny fotoana no tahaka an'izany dia zavatra ataontsika anatin'ny fotoana tsy fantatritsika ny heviany zavatra eo anatintsika tsiraray avy ao anatin'ny mpanompon'Andriamanitra tsiraray avy ary tena tamin'ireo tanora zandrin'ireo raha ataoko hoe nisy ampanjatria fa miavao foana moa ny sampana dia ataoko hoe nisy ampany ihany mety natadidy an'izany rehetrarehetra zany fa nisy fotoana moa ny zavatra rehetrarehetra fa ny anio ny fotoana izay mety nametran'Andriamanitra azy hoe any ahona eto amin'ny tsetsika rehetrarehetra hoe misy zany ary joro vavolombelona amintsika eto ilay olona niaran'izany a hitantara hoe nanahoana ny zavatra niaingan'izay zavatra zany inona ny zavatra niseho ary ny tena zavatoza zany dia zay anatin'izay hoe tsy resaka fijangajangany ity a no miteraka ny zavatra rehetrarehetra zany be dia be ny zavatra mifamafao amin'ny fiainantsika amin'ny vanim-potoana izao fanolana na tsy fanolana naroa ary matetika dia zao a ny zaza madinga sy ny zatovitovavy ny tena iaran'izany tena manaitra mihitsy hoe ahoana ny zavatra mety inona ny andraikitra raisin'ny kristianina amin'ny vanim-potoana mitranga tahaka an'izao manahoana isika satria zavatra kely tsy apositsika no hitrangan'ny zavatoza lehibe ny fiainantsika fa ny ten'Andriamanitra dia nametraka hoe ny famonjen'ny kristiany mino azy izay metomboka izao sisa araritra mandrakizay fa rehefa mino an'Andriamanitra isika dia n'Andriamanitra mamany zavatra rehetrarehetra tao anatin'izany fotoana zany riavana dia rehefa nitrango io zavatra fanaingalavitra io ary angatahako ampananjana sy ampitiavana ny zavatra nitranga dia zao a misy maromaro mozy mipiaraka tovovavy maromaro a tamin'izany fotoana izany mbola 30 taona ilay zandriny ary ny zavatra mitranga dia zao a itsika ny anaraka ny tantara ary eno tsara ny zavatra tanterany hoe inona ny zavatra nitranga dia ho tenentsika hoe inona ny zavatra natao a mba hanasorana ny zavatra rehetra zany mba fantaratsika rehetra fa zao hoe miasa Andriamanitra ary misy Andriamanitra ary zanakintsika ireo raha taizana anatin'ny sambana dia zao tsy taizataizana foana fotsiny fa mandeha araky ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fanandrin'Andriamanitra azy a mba hahasoana manatateraka n'izany rehetrarehetra izany angatako ampitiavana izy mirahavavy a ny zandriny no niainga ny puiran'ilay zavatra izay a fa ny zokony izay niaraka tamin'ny akaiky a no nafantatra ny tantara satria rehefa tratra n'io zavatra io anao a tsy mahafantatra na inona intsony ary tsy tompony tenany tsy mahafantatra izy ty na izy ty fa dia zao a ianao mahafantatra sisa no mahafantatra inona ny tokony atao an'ity olony ity a inona ny zavatra mitranga angatahako mpitiavana sy mirahavavy a mba hanatona ity aloha ty ny angatahako amintsika rehetra dia iaino tsara ary misy lesona lehibe tsoatsika aorinan'izay zavatra anankiroa samihafa izay a mba hahafahantsika hoe hitandriamantsika ny fiainantsika tsiraray afy satria miasarotra ry mafy zao fiainan'izao mipetsaka ny fahoriana sy ny tebotebo maso atsika fa zao a mila tandrovana ny zanatsika mila harovana ambany ilatr'Andriamanitra zany rehetrarehetra zany a mba voninahitr'Andriamanitra ny zandriny moa tenonoka mpitiavana ny anarana amin'ny alan'i Jesosy a sandia inandray micro iny ny zandriny a dia mitina ny zokony misy maromaro moa izy ny tovavy miaraka tamin'izany a fa dia hitantara izy zao aloha hoe inona ny zavatra nitranga tokoa dia inona ny zavatra atao rehefa avy eo a ndawara vavakytsika Jesosy eo misaotra betsaka anao fa mbola nomenao izao fotoana izao afaka hiderahana ny anaranao midina ary Jesosy aty anatinay tsirairay avy amin'izao fotoana izao ary aoka Jesosy mba tenenao no hitan'ny olona fa tsy izahay misaotra Jesosy eo amen voninahitra Andriamanitra rehery ihany no hijoroana vavolombelona eto nisy fotoana zany sampana KTZAT no tafika masina
dia nanao antsapanany ariva dia tsapako hoe nisy nikitika ny rambina akanjoko dia za moa zany tezitra tamin'ilay izy hoe efa maninona no kitian'ilay olona dia avy eo no niampitson'izy zay dia niova toerana tany amboanana dia avy eo no tonga tany dia nanomboka narary be ny tanako dia nampandron'ilay mpiandra dia avy eo tsisy ohatrany tsy tompony tenako tsony avy eo tsy tsaroko tsony hoe tsisy tadidiko ny zavatra nahazo anahy. Rehefa avy nampandrony izy dia soloina akanjo dia za moa tsy nahalala hoe aika ilay akanjo nomeko nanaovana iny ihany ilay akanjo nikasihan'ilay lehilahy tamin'izy ilay nanao antsapana dia nresahan'ilay mpiandry za dia izy moa ohatry namoaka feo hafahafa izay tamin'ny avy nampandrona dia nanontaninisy ray aman-dreny nanontaniako hoe fa ahoana ho izy ny lasa manao an'izany nefa izy talohan'ny alana tary amin'ilay toerana iray tsy namoaka feo ohatr'izany dia niasany zareo izy dia naniditra tany anaty trano dia rehefa tonga teo izy dia nampatoriana teo ambony fandriana dia nanomboka teo amin'izay izy nikikika hoe izy ny hiverina amin'ny manalalondo izay ny zavatra nytenenina dia izy forceny fotsiny hoe alana hono ilay akanjo dia izy sady miteny hoe zaho hiverina amin'ny manalalondo dia teo moa dia tsy hita izay natao fa hoe esana zany izy satria Jesosy irery ihany no mahay zavatra rehetra dia niasan'ilay mpiandro teo izy dia natao angaredona dia natao distance ny tany manalalondo dia izy moa milaza hoe mahita olona izy tamin'ilay izy vao mifanaingalavitra iny hoe misy olona miantso anazy hiverina any amin'ilay toerana dia anontaniana izy hoe mbola mahita olona ve ndrisandi dia ozy izy hoe io izy mbola io dia miantso anazy hiverina foana dia mikikika izy hoe hiverina any dia avy eo moa nisy fotoana noteny mpiandro hoe avitsory ary izy dia arahantsika ny diany raha tena andela raha tena lasa izy dia tena isaoran'Andriamanitra fa izay hoe eo foana Jesosy rehefa manao ny asantsika dia eo foana izy navotra izy dia nandeha dia le vavahady moa lavidavitra ilay trano fa raha tsy toy Jesosy dia tena lasa andridana mivoaka izy efa lasa andridana dia teo izy no miverina ohatrany hoe misy zavatra misitina miverina makany amin'ilay mpiandro dia miverina makany amin'ny vavahady izy dia miverina makaty amin'ilay mpiandro dia niasana ihany dia natao distance ny tany manalalondo dia sitrany izy tonga saina miverina ihany ny eritreriny avy eo dia niampitsony iny izy tamin'ilay andehody dia mbola nitarana izy hoe maraly ilay tanany dia niasana izy mbola miverenana niasana dia teo izy miteny hoe misy manan-kenda ozy izy dia ilay olona zany manan-kenda azy dia niasana izy dia niasana dia nandoha dia ilay akanjo nanaova moa tsy niantsony fa tsy maintsy nidorana dia vao afaka izay dia mbola natao distance ihany tany manalalondo dia izay izy vao tena sitrana tanteraka dia verina tanteraka ny sainy dia tany an-trano koa izy mbola nitohizana 3 andro ilay asa dia izay izy vao tena afaka tanteraka dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Misaotra sy marahavavy fanampiny dia izao hoe zavatra tena mampitebiteby ny mpitantana ry havana anatin'ny fotoana ireny dia izao hoe manahoana moa ny zavatra mety mitranga fanampiny kely anatin'ny tantarana izy marahavavy izany dia izao tamin'ny fotoana nanaovana ny fiderana io dia izao ny zavatra nitranga rehefa mandeha ny fiderana dia ohatran'izao moa ny toerana misy dia taty-mbadiky ny atarana tena isy bandibandy be dia be niditra efa nitenenina moa zany ny ankizy lahy tao amin'ny tanora zany hoe asasena misy olona miditra ny ariana any fa asa zay antony teo koa tao anatin' hoe misy fotoana zany hoe tsy fiambenana angambana teo hoe zay ny zavatra nitranga fa niditra tany ambadika tany ary zao nataon'ireo lehilahy reo satria moa ny tenako mitarika tany anatin'izany fotoana izany dia ozy izy manatso anao hoe pastera nataon'ny pastera moa ny anarana tamin'izany pastera mba mezo amin'ireo tovivavinao manjamanja tsara tarereo zay tena zay tsara nataony dia ianao moa ve dia iady amanony tena zany fa nangina fotsiny ny vavanao fa ny zavatra nitranga izy iny rehefa tena andalana hiverina any amin'ny toerana anankiray dia izao eny ambony tomobily izy efa nanomboka ny etsika andao hoe hiverina ozy izy andao hiverina fa rehefa niterena izy zany dia
tsy niterenika izy tonga aloha anao dia le tantarainy teo mo ny asa rehetra natao fa izao ny zavatra nitranga liavana dia zao anatin'ny fotoana tahaka an'ireny dia zao mitebotebo mafika na ianao mpitantana hoe zanak'olona tsy nanino ty ny ala avy any an-tanàna andeha anao asan'Andriamanitra iverina zazadaladala tsy anatrino vaniny tonga anatin'ny tokantranony ary tsy vitan'izay fa izao isotono ny zavatra izy iverina endao iverina ny anatin'izany rehetrarehetra zany fa ny fivavahana ny fiderana tsy mandeha ny asa atao aminy ato mandeha zany tanterana hoe misy ny asa zay fitonenana ran'Andriamanitra natao tany fa misy koa rehefa misy miaramila anao rehefa anatin'ny tafika zany anao antony ato dia zao tsy maintsy vonjena zany miaramila zany fa tsy avela fotsiny hoe ato aloha ny vonjena fa zarainy hoe ato ny miasa nareo ato ny miasa ary ny zazy iny dia zao tena me folo taona izy tamin'izany io tsy nahafantatra na inona na inona zany izy nanatona azy dia tonga dia nydroahany miala osy izy dia avy eo rehefa nisany mpiandry teo izy dia nanato sy mahafantatra olona iny zokony iny ranomaso nataony zokony iny tomany izy isaky mivoaka kely nanahoana izy président efa mahatsary olona ve ka tsy mahafantatra olona mihitsy izy anatin'izany fotoana rehetrarehetra zany dia farany dia nanao akanjo masina satria rehefa lehilahy manatona azy dia tena tsy tiany mihitsy fa rehefa vavy-mpiandry zany manatona azy eo dia etrany hoe ananinaniny io fotsiny dia nanao akanjo masina dia vao manatona anao amin'ny anaran'i Jesosy ho aza tonga say natampony izy way tonga dia nanonona ny anarako izy dia nanomboka tonga sainy zay hoe misy antony eo dia natao daholo moa ny asa ny lesona alaina anatiny zao dia ny zavatra mitranga zany le fanainga lavitra io ry havana dia zao tsy azotsika hoe ialany fa eny an-dalana eny na zao ramin'akanjo ny kitian'le olona dia tratritsika izany hoe zay mila ivavahantsika isan'andro amin'ilay zanatsika ireny fa tsy hoe koa hoe mandeha dia mandeha fotsiny tsika indrindra fa miza zavatra maro samihafa mitranga izao fa inona ny vahaolana natao dia zao hoe ny asa dia niasana daholo ny mpiandry niasana foana izy nisana mpiandry foana izy netro fotoana rehetra ato anatin'ny fotoana io dia zay ny zavatra somary maray aman-dreny ny ray aman-dreny moa tsy maintsy misy réaction ny ray aman-dreny ny zasy iny satria maraina ny ray aman-dreny ny antso an'ny zokony iny manahoany nareo any dia salama tsara izy satria salama tsara tsy manino izy fa ny tonga ny ariva amin'ny enina tany hoana angamba ny antso indray ny ray aman-dreny manahoany nareo any dia osy izy ilay zokony hoe ka ohatrany somary niakaka kely ka isandia nge marary ohatrany niakatra kely ny mamany malanatsy ny mamany zaza fa tsy ampitsanganako kory ianao ohatrany niakatra kely ny mamany dia tamin'izay fotoana izay to izy fa maninona fa nisy inona mandangy avianao sy izy fa teo izy lazaina salama tsara ny maraina zao ny ariva marary izy dia osy izy hoe fa voan'ny fanainga lavitra nge izy fa teneniko anao fa le ray aman-drenindreo sampana tamintsika ihany moa ny ray aman-drenindre zaza reny ary hafafi izy ary nanao tafika masina tany amin'ny toerana hafa ihany koa fa tanatin'izany izy tany dia zao nomeliny mitinana ny telefony tateo resako ny izy data dia nisaka taminy dia nazavana tamin'ny tony zao zava-mitranga dia zao ny teneniny izy mivaty fotsiny tamika président tonga tia tanàna aveo zanak'ireo izy tonga somatsara toy izay aza matahotra fa zao zaza tsy nanino ny tonga ny ala tany ary zay tena nidory amin'i Jesosy mihitsy hoe mahazaza salama tsara miverina avany fa tany fampipita telefony nanahoana izy nandana nataontany asa ary tsy niainga tany amanana amboanana zay ry havana raha tsy afaka tanterako izazy io satria tsy azo entina aty Taninarivo mihitsy zany hoe zavatra fanahy raha tsy niainga avany hoentina ao aty isan'irotrinotran' izazy iny fa dia ry zareo tany moa ny tenenina dia niasa distance ihany koa ary zay hoe ny asan'Andriamanitra tsy voatery eto fa misy asa distance dia mifameno ny asa tamin'ireo rototo ireo satria anatin'izay dia zay hoe ny sampana ihany keo anatin'ireny asa ireny dia miara-miasa ny tanora zany tamin'ny fotoana zany dia niara-miasa tamin'ny hafa fitateraka atao anatiny hoe misy zanako any izy ray aman-dreny tanora zany tratran'izao any dia ino natao ry zareo tany amin'ny toerana izany dia nanao vavaka anao asa distance ny tatia rehetrarehetra nanafaka azy ary mivavaka anazy ny zava-dehibe ary voninahitr'Andriamanitra ry havana dia zao iny izy iny joro somatsara izy iny ny tanterana telo andro satria tsy niteneniko hoe mba toizy kely ny asa ny joro somatsara izy ary ny tena zava-dehibe ry havana ty zao amin'izao tsika amin'teny zao efa pio manisy ary dingana faharoa ry havana malalo amin'ny tompo ny zavatra tiana apetraka amintsika dia zao hoe fotoam-bokatra zao inona ny vokatra etsika tsy raray avy eo anatsen'Andriamanitra raha manatateraka ny asa ny sampana dia zao hoe reny ny vokatra azo ny fatsiana eto ary tsy vokatra ho an'olombelona tsy fanehoana fotsiny fihebebona olombelona fa fanehoana ny voninahitr'Andriamanitra manome ny vokatra hoe tahaka an'izao ny vokatra tokony hoentina ary fotoana ny sivana izao ry havako malalo
tamin'ny voalohany sika dia tena nitepitepy ary natahotra mafy mihitsy anatin'ny sivana fa rehefa diniatsika tsara ny tenin'Andriamanitra dia anatin'ny sivana dia zao isika tsiraray avy dia zao afaka manasivana ny tenatsika voalohany indrindra aloha izany hoe inona zany zavatra rehetra zany dia zao rehefa mahatsapy ianao fa misy dia volon'ny fijangajanganana fanaharatsy ny fijangajanganana anatinao ny zava-dehibe voalohany indrindra dia zao manitsana an'izay ianao sy vano zany ialany sy vano zany ialany fa rehefa mitsana iny dia zao vokatra anankiray eo anatrehan'Andriamanitra zany raha misy dia volon'ny fametsifetsena ao anatinao sy vano zany tonga dia hitsano ialany fa vokatra anankiray anatrehan'Andriamanitra zany izany hoe rehefa sendratratra mety saraka ny fakapanahy zao sy anao na isika dia zao eo isika mandeha fanapa-kevitra voalohany indrindra hoe ahitsaniko ty sy vaniko ty Jesosy eo mba hitsany ty mba tsy hamatopatotra anay ty zavatra ty fa rehefa mihitsany zay vokatra anankiray anatrehan'Andriamanitra zay dia avako malalo amin'ny tompo fotoan-dehibe androany ary dia napakara ny kanan Jesosy tany Jerosalema ty ao amiko sy aminao Jesosy be dia be sika no mitepitepy foana hoe manana olana zay manana zavatra maro samihafa zay tsy mety tanteraka mihitsy za tsy seroa ohatra ny sahirana ihany mivavaka nefa mety tsy tanteraka zany rehetrarehetra zany dia avana malalo amin'ny tompo tsy manadinanao ny tompo fa matoy izy mbola momba sy ny tany sampana rehetrarehetra matoy izy mbola momba sy ny tany zao sampatanora zandriny zao ary fita amin'ny 70 taona ny tanora zandriny androany misy antony zany ary toe mbola miasa foana Andriamanitra amin'ny mpanompony ary ny zava-dehibe indrindra dia zao araka ny tenin'Ray aman-dreny dada hoe matory ny sampana rehetrarehetra mijoro matoy ny tanora zandriny mijoro dia zao nanaiky sy nanaraka ny teny izay nampiton'Andriamanitra ny dada fa rehefa miteny dada hoe izao ny zavatra tokony atao izao ny zavatra tokony atao dia zay ny zava-dehibe indrindra manaiky zany lalana sy zany tenin'Andriamanitra izany ry havana ifarana sahady zao toroteny zao manana olana venao misy veny aretina maro samihafa zay tsy hainao vahana fa maninona rehefa mandeha asa ny tanora zandriny amin'ny fotoana rehetrarehetra na ny sampana hoe ange tsy ry havana tsisy hoe asa herinandro tapabolana ray volana e fa rehefa miasa man'olona any zay dia zao tonga amin'ny fotoana dia indray andro roa andro telo andro raha be indrindra ny janonana ihany toerana anankiray dia miova toerana fa zao miseho ny voninahitran'Andriamanitra ny zavatra tsapa anatin'ny voalohany zany dia zao hoe asa n'Andriamanitra ny asa an'Andriamanitra ny asa izy manatanteraka azy fa mila fiomanana zany rehetrarehetra zany fa tsy mandehandeha foana araka ny herisantsika sy ny saim-patatsika mety hitentsika za mpiandrina za iraka dia anohan zay araka ny fantatro fotsiny tsy zay ry havana tsy mampiandriana mahiraka anano ampitandrina ana fa ny fandehanantsika araka ny fanan'Andriamanitra satria le fanan'Andriamanitra tanato sy anatinao dia zao mivavaka amin'ny vavaka tsetsetsika tononony fa izy mahafantatra an'izany ary manitsy zany mivavaka satsika zany ho tonga anatrehan'Andriamanitra raha misy ny tebitebinao raha misy ny ahiahnao mpianatra nala fanadinany ianao olona manana problemy ianao tsika dia zao rehefa afy mivoaka amin'izay fiangonana zao ka mandreny tenin'Andriamanitra dia mitanondrika foana miondrikitsika ary be dia be rehefa mandalo mivoaka ny lalana dia miondrikitsika mandeha tsy mba miramirana zany mivoaka hoe zany ngeda nahazo hery tamin'Andriamanitra misy tenin'Andriamanitra tena mampahery fa miondrikitsika fa androany ry havana dia zao tia hanome surprise anao Andriamanitra hanome surprise anao Andriamanitra ka hitrakatsika manomboka androany hoe rehefa afy mivavaka sika dia zao manana ny fanan'Andriamanitra miasa ato anato sy anatinao ahafahantsika miatika ny fiainanao avy dia ho ny tompo aminao ny surprise tsara indrindra ny tompo aminao dia zao ianao le malala an'Andriamanitra ianao le tsy fony indrindra ianao le tiany indrindra ianao le sanako tsy fo kosa izy impirankarika no tana anatiny lavaka sy ny onaona maisiny reny tsy nariko anao tsy foky anao izy izy impirantany momba anao tahaka amin'ny fambona renako ny zanany ombany elany efa tsy nety ianao ry sanako malala zay tsy foky indrindra afianaraka ao izy izy ahisany zay rehetra mety hevitra mampisaraka atsika fa izaho ny tompo rehefa ty dia ty hatramin'ny farany makivaky ny lalany azy fitsalentsika manomboka androany ty herinandro ty fa fantatrao izy izy ny tompo ve fa ianao ny antony nanorako ny tenako teo ambony azy fitsaliana ianao nitonako ny zioka mazefatra indrindra ianao no natonga azo ny kapoka to anatin'izany rehetrarehetra zany kanefa fantatrao izaho ny tompo tsy tonga miantsony marina fa ny mpanota dia izaho sy anao le mpanota ry havana fa raha tsy mpanotsika sy anao tsy tonga teo ambony azo fijalian'Andriamanitra raha tsy mpanotsika sy anao tsy nisy zany fitiavana zany mba hamonjena sy ny hamonjenanao tsisy manana fitiavana lehibe zao ny tompo dia zao ny manotritra ny ainy hamonjy ny sakaizako ianareo ny sakaizako ny tompo ary ny sanako sy ny asany tanako dia didiko ihany ka ao anatin'izany rehetrarehetra zany ka na inona olana amin'seho ry havana tsy zavatra mahasevatra dia zao hoe
tsy horesy akory anao amin'ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra. Tsy horesanao satria dia zao ny zavatra misy hoe rehefa miaraka amin'Andriamanitra mandresy foana ary teo ambony azy fitsaliana izy dia zao. Tsika tsy anao tahaka le jolay anankiray kiteny sy iantsoantso aminy hoe raha zanak'Andriamanitra anao dia vonjeo ny tenanao dia vonjeo zahay, fa tahaka an'ilay anankiray teo kafanantsika tetrena hoe mba tsarovy rehefa tonga amin'ny fanjakanao anao. Dia ahoana hoan'ny Tompo? Anio ihany ny anaka aminao any am-paradisa. Ry havana malala anio ihany no anasitana an'Andriamanitra anao. Anio ihany ihany no miteny Andriamanitra anao. Tsy horesany ao amin'ny fiainana. Ny amanana azy dia tonokalo anankiray manao hoe misedra zavadalina tsy takatry ny saina, tsy azonao fatarina ny solon-talanao. Fa ny lalana voamarina natokan'izy Tompo, tsy azonao takarina hitondrany anao. Koa na ory anao nafaly, na finaritra no natomany, dia izao atao fa-tsaina no finidinao anao izany. Mety tsy ho zakanao ny irifiry sy ny akaso, misy eto lalina mangina eny koja-dranomaso. Izy Tompo no amonjy, tsy hampiandry anao andraso. Koa noho ninona miseho eo amin'ny fiainana ety, mbola lavitra ny lalana, be mpisobatra ny ity. Aza kivy mahereza ny Tompo omba sy ity, tsy horesanao akory, tsy horesy sanatria. Tany mafy ny finoana sy ny fitiavana nananana. Ny Tompo hitantananao eo amin'ny tanany ankavanana, ny fanamina ny atolony, tsy ho ritrana ho foana, dia ho mpandresy foana ianao hoe, ho mpandresy foana foana. Voninahitra ao an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Ny firana protestanta valo sy efajato no angatantsika ny famindrapon'Andriamanitra, satria impiry moa ny tsy nentina anao ny asan'Andriamanitra. Impiry moa tsika no mieritreritra hoe tohatra ny anganongano sy arirarira fotsiny zany hoe asany devoly zany. Eo ampipetrahany eo no anatanterantsika n'izany, ary nandeha ny faharoa izao izay mangataka no hitsangana isika. Jesosy eo mahatsiaro zany rehetrarehetra zany zay a. Mahatsiaro ny fijoroana vavolombelona fa aina dia ankizy 13 taona zany efa mandeha manao ny asanao. Firy taminay reto anefa Jesosy no nirahanao fa tsy nandeha. Impiry zay no nandany antsonao. To mieritreritra zay hoe resaka zany. Ianao no maniraka anay nefa Jesosy dia matoa ianao maniraka. Marina Jesosy ny teninao araka ny fijoroana vavolombelona teo, fa ianao rehefa maniraka tena momba ny ankizy tsirairay avy tokoa ka ianao Jesosy. Misaotra Jesosy nampatsahivinao fa rehefa naniraka ny Jeremia ianao ka nanday izy a, ianao misy ny teny hoe aza miteny hoe mbola zazy fa za mihitsy no ametraka ny teny ao ambavanao. Misaotra Jesosy. Zany rehetrarehetra zany nefa matetika dia ataonay ho felan-tsiny manoloana ny asanao, satria
betsaka aminay no miteny hoe mbola zaza mbola tsy mahay ny asanao, mifona aminao zay Jesosy. Misy ny tokony anao tafika masina aza kanefa tsy nanao, misy ny tokony hitory amin'ny mpiara-monina aza kanefa tsy nanao satria nieritreritra hoe tsy mahay. Androany Jesosy mba samy manapa-kevitra zay mba hatanteraka ny teninao Jesosy, hoe mandehana amin'izao tontolo izao dia mitoriny filazany tsara amin'ny olombelona rehetra. Anomboka hanapa-kevitra zay androany satria matsiaro ny teninao zay hoe aza matahotra fahombanao dia hamonjy anao raha mbola misy olona androany Jesosy hanapa-kevitra mbola hanatanteraka ny asanao tanterao zany teninao zany dia mba omba azy mandrakariva ianao. Mangataka famindram-po zay Jesosy satria tsy nahatanteraka n'izany rehetrarehetra zany. Na ny toetra ratsy tokoa aza ne Jesosy, na ny fomba fanao ratsy isan-karazany aza, toa mivavaka ihany zay, fa eo ny fitsangatsangana, eo ny fisotroana, eo ny fifoana, eo aza Jesosy izay mampiorokoditra amin'ny maheno fa mbola misy mpanompon'Andriamanitra milala ody ihany. Mifona aminao zay Jesosy androandry. Engane mba ho tanterahanao aminay ny teninao Jesosy hoe raha iveriny ianao dia ho raisiko indray, ka mba raiso mihitsy zay Jesosy androany, mba ho diovinao, mba tsy ho tahaka ny idirana iteto ny voana eto rehefa aveo. Matoky zay Jesosy, fa marina ny teninao hoe ny famindram-ponao ny tsy nahala ny ritranay, ary ndray mpimaso ihany ny fahatezeranao fa maharitra mandrakizay ny famindram-ponao ka noho izany faly zay ary manantena ka hiaraka amin'ny Davida mpanao salamo manao hoe sambatra ny olona zay voavelany sy voasarona ny fahotany, sambatra ny olona izay tia sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanany. Mino an'Andriamanitra raha tsy tompona lanitra sy ny tany, ary mino Jesosy tsy izay tompona tany fahamasy, nateraka marevitsy, izarana nahotoka, nombola tany safitrany, matika naleo, miditra tany fiainasy, izarana tamata amin'ny fateo, miaratra ao an-danitra, mipetraka ao an'Andriamanitra Jesosy, avy any vintsara fesomaty. Mino fanahy masina, fiangonana masina manerana n'izao tontolo izao, fiambonana ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsangana ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Aleluia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniko ny voninahitra tany rehetra. Amen. Dia ho tanteraka tokoa ry ho amin'ny anaran-dray izany ary ny fanahy masina. Amen. Mahasoa toerana tompoko. Ny voalohany antsony zareo dia neto amin'ny tempolon'Andriamanitra. Ny voaloham-pahendrena dia ny fahatahorana an'Andriamanitra, fa ny voaloham-pionana kosa dia miarahaba. Koa afaly miarahabantsika anabavy malalan'i Jesosy, miarahabantsika rahalahy tena tian'i Jesosy, miarahabantsika any amin'ny tambajotra serasera rehetra, dia isika any ambanivoholo ary indrindra isika any Dilambato. Miarahaba koa ny reto sampana KTZAT reto ny tenako, natratra izao herinandro izao na ny taonjobily. Tany mafy izay naninareo ny tompo mba tsy siaka ny satrim-poninahitra. Tonga kosa tsika hanakina ny tsingeritaona naterana na ny anniversaire izay miisa 9 mianadahy mianaka ho vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy ny anaran'izy ireo. Raha Daniela Iantra 7 marsa, Rasolofo manana Iantso Ribis 7 taona tamin'ny 13 marsa, Rasolofo manana Iantso Cristal 7 taona tamin'ny 13 marsa, Razana Fara Perlina 20 taona, Rafarasoa Madeleine Fara 13 taona, Radifera Claude Sivoangy 13 taona mariazy 13 marsa, Rakotondrabe Elso Patricia 14 marsa mangataka fahasalamana, Ramiantso André 12 marsa mangataka fahasalamana,
raha fanomezantsoa ny ilaina 7 taona rakotana nahary mialy 14 7 taona romiroapolo marsa mangataka vavaka amin'ny fianarana raha tsy ferana mihaja tendry ny avo 12 taona tamin'ny raiky amin'ny roapolo marsa raha tsy ferana voakazy nitokina valimbavaka 7 taona tamin'ny 3 amin'ny roapolo marsa raha masively manantena soa clémence 10 taona randrianay voiary vola 7 amin'ny roapolo marsa randria malala felan'ny oliva 7 amin'ny roapolo marsa tsy horony menjanahary ami 3 amin'ny roapolo marsa raha kotony rina olsan solofsan 7 ambin'ny folo marsa mangataka vavaka famarary ny rina iaso josiana 1 ambin'ny folo marsa raha jonarson bika 7 ambin'ny folo taona 1 amin'ny roapolo marsa iarmianta diary mitia 3 amin'ny roapolo marsa mangataka vavaka amin'ny fianarana raha fanomezantsoa tanjona 7 amin'ny roapolo marsa mangataka fahendrena iary-manina maniela 7 taona 2 amin'ny roapolo marsa mangataka fahendrena sy fahasalamana raha jonarson satatry ny aina fianoasina 3 amin'ny roapolo marsa mangataka vavaka amin'ny asa sy ny fahasalamana andriajatovo ony tately roapolo marsa raha kotarjona fanjasoa erika 7 amin'ny roapolo marsa andria malala no elinina ifalina roapolo marsa eritra tesisa 7 ambin'ny folo marsa raha iaso zaneta 5 ambin'ny taona 3 amin'ny roapolo marsa mangataka vavaka amin'ny fahasalamana raha jona arively vasoa navahatraina raha solofina arivo tokony aina ny menjanahary 2 amin'ny roapolo marsa mangataka vavaka fahendrena raha jonarson tsanta 3 amin'ny roapolo marsa mangataka fahendrena raha tsy oriny aina soloarsoa lilianina 7 ambin'ny folo marsa raha vonson raha zana miarsoa isabela 7 amin'ny valopolo taona 5 marsa kamara raha tsy mbazafo eli 10 marsa raha kotondra tafika ialtina ary raha kotondra tafika jona ereka amin'izao fotoana moa zareo dia malaza ny atao hoe facebook fa itsika kristianina kosa dia manana ny facebook tsika dia zao ny baiboly sy firana ka ny teny ny soratra masina zay omentsika andreto avy malalatsika reto sy imbonatsika rehetra dia raisitsika amin'ny bokyny oabolana toko faefatra oabolana toko faefatra ka ny andininy 10 raha mitovy ny baibolitsika dia ao amin'ny 5 sy 600 ny pejy rehefa hita dia vakitsika aminaran'i jesosy manao hoe anaka miaino ka raisy ny teniko dia maro ny taona hiainanao iaraka hitsangantsika rehefa malala ny tompo hitondram-bavaka ireto avantsika ireto sy hitondrantsika tenatsika amin'ny tompo ankehitriny jesosy dia tongeto reto mpanomponao marobe aveto amin'ny zanaky ny FPVM fantatrao sy tsy miafina aminao izay tsirairay avy reto satria vo niainga tany an-trano izahay dia no hamarinonao ka ho tanteraka aminay ny teny fikasanao tamin'ny baiboly manao hoe zay mangataka dia mahazo aho zay mitady dia hitary zay manjondona dia ho faina fantatrao tompo ny hetahita ny tsirairay avy tongeto amin'izao tempolo masinao zao misy manantena tompo fa ianao dia nysofinao tsy lalitalovana fa mahary ary ny tananao tsy fa mahavonjy ka havonjy anay tsirairay avy fantatrao sy tsy miafina aminao ny fiainanay tsirairay avy ary ianao malala ny ampotsy miloaka koatreny tompo dia mangataka aloha izahay mba hanadiovanao ny fona tsirairay avy raha tongeto amin'izao tempolo masinao zao satria ianao hoe izay madiam-pono ahitanao dia misy manantena zay tompo fa hanadio ny tsirairay ianao ankehitriny dia mitondram-bavaka ny reto natsatra ny tsingerin-taona ireto izahay ao ny marary manana tsy fahasalamana hainao zany satria ianao ilay tsy miova-maso an'io ary mandrakizay ho an'ireny aretiny ireny nahatongavanao teto amin'izao tontolo zao ao koa ireo mangataka fahasalamana ao ireo mangataka ny fianarana ao ireo mangataka fahendrena ary eo koa ireo mbola mangataka ny toizan'ny tokantranony mba ho tokantrano sambatra misy mananteny zay tompo fa raha tongeto izay dia tsy taky ny diranay teto ny vahanay eto fa ho tanteraka aminay ny teny fikasanao manao hoe ho tahiny zay niditra teto amin'izao tempolo masina zao ary ho tahiny zay raha mivoaketo ary tsy ho disy ny sambatra sy ny mananjara ny tsirairay avy
ny andony lanitra sy ny tsiro-tany avy any aminao a arotsako ao aminay tsirairay avy a ka mba hotateraka ny fifalianay tsirairay avy dia raha misy ny dera ny aja ny voninahitra anio ampitsaro mandrakizay a dia amenay anao zany fanomponao zay mankataka zany a ary mbola nomponao a mandra-pialanay ty amin'izao tontolo zao ty a misy saotra raha io amen miara-mipetraka zero tonga eto amin'ny fotoana ny 10 minitra ny sekoly alahady isika izao ka mangataka ny mpianatra ny mpampianatra ary ny dekona mpian'ny sekoly alahady mba hitsangana ataontsika ny hira 761 ny andininy voalohany ihany ry Jesosy zoko be fity kivavaka isika Jesosy io mbola misaotra betsaka aminao indray izahay Jesosy satria mbola tonga indray eto amin'ny fiteponinao masina ity manakolazaina sy manakambara aminay zandrikelinao ianao Jesosy ka dia sokafo ny sainay sy ny fonay mba ho tanylonaka ny reniny teninao ary ianao kosa nametraka ny teny rehetra mambavako Jesosy ka ny sitraponao rery ianao ka ho voalaza eto dia mivoninahitra dia anao rery ihany misaotra Jesosy io amen miaraka hipetraka isika tantara kely anankiray mombana zanaka mpanjaka araka izy no angalantsika anatra androany misy mpanjaka anankiray tao amina firenena anankiray dia mananjanaka lahatokany io mpanjaka io rehefa nisy fotoana araka izy nisy ady lehibe tao amin'ny fireneny dia nangono mpanjaka daholo lehilahy rehetrarehetra 12 taona mihoatra hanampy ny miaramila iady tafiditra ao anatin'izany ndraiky izy ny zanaka mpanjaka lahatokany dia nandeha niady ary zareo dia rehefa niady ry zareo dia tsapany zareo fa tena matanjaka ny fahavalo sady tena mahery ka vitsykely tamin'izareo sisa ny velona dia namorona stratégie zareo na hoe paikady entina andresina ny fahavalo ny stratégie na paikady hitan'izareo dia ny hoe misy anankiray amin'izareo mandeha manapoaka bomba any amin'ny kaona ny tobon'ny miaramila fahavalo dia nantaniana raraka izy hoe iza ny vonina fa tsisy rakizy na dia iray ary avy eo ilay zanaka mpanjaka nanolo tena hoe aleo ara fa iza no andeha manolo tena andeha anapoaka an'ilay bomba any amin'ny tobon'ny fahavalontsika dia ity zanaka mpanjaka ity raka izy dia tena efa malaza mihitsy izy hoe be fitiavana sady tiany olona rehetrarehetra ao amin'ny fireneny ka hoporofon'izany dia nanolo tena izy lasa izy ary raka izy nandeha nanapoaka an'ilay bomba tany amin'ny tobon'ny fahavalo mipoaka ilay bomba maty avokoa ny fahavalo rehetrarehetra nivoaka mpandresy ny fireneny zareo fa nampalahelo raka izy dia maty niaraka tamin'ilay fahavalo tao ihany koa ity zanaka mpanjaka lahatokany ity toy izany koa Jesosy raka izy amintsika itsika ny tokony nofantsihana teo ambony azo fijaliana fa nefa noho ny fitiavana itsika dia nanolo tena izy satria tena tiany isika toy n'ilay zanaka mpanjaka izay nanolo tena hanavotana ny fireneny fa Jesosy kosa nanolo tena ao antsika hanavotana antsika rehetrarehetra dia izany ny hevitra mipaka izay ho ankalazaintsika amin'ny herinandro ka andeha isika amin'izao fanombohan'ny herinandro-masina izao mba tsika indray nanaporofoan'i Jesosy fa tena tiantsika izy ahoana nanaovantsika an'izany
andehantsika hifadina ratsy ary andehantsika ho endry tsara amin'izay fa tsy aditra intsony dia rehefa mivavaka isika dia andeha ho tenentsika aminazy mihitsy fa tena tiantsika izy. Hofitentsika ary amin'ny alalan'ny ten'Andriamanitra izany tantara kely izany araka izay hitantsika ao amin'ny Jaona toko 7 andininy fahaenina ambin'ny folo. Jaona toko 7 andininy fahaenina ambin'ny folo. Rehefa hitantsika dia vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Dia miarabantsika rehetrarehetra ry havana tratran'izao herinandro masina izao, zava-dehibe fanadiovana fampibebahana. Ny androany alahady dia ny fiakaran'i Jesosy manetriketrika mihitsy amboninahitra tany Jerosalema, ny orakoraka daholo ny olona rehetrarehetra. Tsika mba ahoana fa ao anatin'izany fiorakorahana zany tonga Jesosy anadio. Miaraka amintsika Jesosy zany sa tsy miaraka? Teka ho azitsika amin'izany. Ny herinandro masina zany dia tahaka an'izao, miditra amin'ny roa foana, amin'ny roa fa mipetraka amin'ny zany daty zany, amin'ny roa latsinainy amin'ny roa sy amin'ny enina, talata amin'ny roa sy amin'ny enina, larobia amin'ny roa sy amin'ny enina, fa ny lakamisy anankitelo, ny amin'ny sivy, ny amin'ny roa ary ny amin'ny enina, ny zoma anankiroa, ny amin'ny roa sy ny amin'ny enina. Ny alatsinainy izay fomba ny Jiosy dia manaraka an'izany tsika. Ny fomba ny Jiosy ny azy ray volana meloa dia efa miventy aloha ny fitiavan'i Jesosy. Mahavariana raha mijery azy amin'ny fahita lavitra sika dia hita mihitsy fa tena manatona mihitsy le vahoaka rehetrarehetra tsy malala menatra na eny an-dalana, indrindra fa ao amin'ny tempolin'i Jerosalema dia samy mamaky dodoly ny tononkirany Solomonina. Fitiavana zay aloha ny atao anatin'ny fo, ary efa manana fitiavana amin'izay tsika dia miazakazaka amin'izay ianao ohatran'ny hoe ndeha hiatsapy any aminy. Ka io alatsinainy io zany resaka fitiavana inona moa no jerevantsika amin'ity taona ity? Ny tenin'i Jesosy hoe zay very tadiavina, ny lavo arenina, ary zay miverin-dalana ampibebahana reo. Ka zay hitanao tany fa ny verin-dalana tena mibebaka, aoka izy hijoro vavolombelona. Raha hitanao fa lavo na renina, za faly mihitsy indray mandeha, tsy tadidiko na vinana vina zay fa tena mpamosavy mihitsy, ny tena mamolaka mpamosavy sy mampibebaka azy, zavatra sarotra indrindra zany, sarotra amin'ireo mpamosavy be dehibe zay tonga nesana teto
ray ihany ny tena hitako fa tena niova ary tena mahavariana fanalana baraka ataony ho an'ny mpamosavy. Zany ny tena lazaiko anareo raha nisy zany ohatran'ireny de reny no ijorovavolombelona na amroa na amin'enina. Zay talata kosa de ny fanasitranan'i Jesosy zao ny teny soratra masina, zay marary rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra na jamba na mona na kilemaina na boka na inona na inona na inona aretina sitranin' Jesosy daholo. Io tsisy akanavaka, tsisy nininina tsisy nininina fa de zay manaraka an' Jesosy, zay manaika an' Jesosy na raisiny daholo. Zany no ahitantsika izany hoe olona tena bebaka tokoa de sitrana, de sitrana. Ny talaty zany za mengavy ny fisotroanany ranon' Jesosy io tsy misy olona mihitsy na iray aza miakanjo masina afa-tsy ny mpanaty rakitra ihany aloha, satria raha vao vita mihitsy ny fideranan'Andriamanitra ny talata io de rakitra. Zay ihany de samy manala ny akanjony daholo. Rehefa misy le fotoana hoe fanamanisinana ny rano de tsisy zay, zany hoe tsisy mpiandry mihitsy na iray aza miakanjo akanjo masina. Mipetraha daholo tsika rehetrarehetra amin'ny toeran'ny mpanota, toeran'ny marary, mitalao, didrididry, tomany fa olombelona. Aza manao ny tenanao endry ny soratra masina fa matahoran'Andriamanitra, tsy ny mampitandrina ny mahavavonjy, tsy ny mahiraka ny mahavavonjy, tsy mampiandry ny mahavavonjy, fa ninona ny finoanao. Jesosy tsy mila olona mihitsy miridiridy eo anatrehany, fa ny olona manetry tena ny tily, ny olona mandadilady mifona zany ny tiny. Tady deo tsara teny soratra masina fa na de le Maria anankiray aza mpanota mpivaro tena ny orakorahan'ny olona mihitsy ary saika hotorahan'ny olona vato, inona andadilady miaraka amin'ny ny akanjo ny raitra be manaitra. Vao nahitan'i Jesosy de nitomany koka teo amin'ny tongony, nanakotsa ny tongotry Jesosy tamin'ny ranomasiny. Tsy fantatro ny mampitomany azy, io ny tadiavin'Andriamanitra. Nahoana ny olona mizitizity isan'andro no mitomany? Ranomasy toka ve? Ranomasina amboarina? Tsy fantatro zany. Fa vao nahitan'i Jesosy izy de nitomany, zay ny nataony. Tsy fantatro amin'ny fony. Jereny Jesosy tsara. Zay zava-dehibe. Le mason'i Jesosy mijery io ane ka zava-dehibe. Ndavelany hitomany.
navelany nanakotsany tongotra Jesosy tamin'ny ranomaso, navelany namoaka azy tamin'ny volondohany. Jereniny io hoe zay nanometsiny any Jesosy hoe raha mpaminany ty Jesosy ty malala ny toetrany vehivavy mpivaroteny io, tonga dia ny mpalany Jesosy tanosy aza vela mihitsy Jesosy tonga dia hiazakazaka be hipalanao. Petera hoy izy, adiny ray ateto, adiny ray. Fantatro tsara ozy fa ny jiosy rehefa hiditra ao am-piangonana manasa tongotra. Fa onany tsy nanao zany ianao, hitanao zany. Na i Petera mpianany azy na azo teny marary, efa adiny ray ny eonako taminao, tsy fantatro zany, tsy fantatro ny mekoaka. Lazaiko anao ozy fa io vehivavy io adiny ray zay tsy nitsahatra mihitsy nanasa ny tongotro tamin'ny ranomasony. Zany ny manana fitiavana. Zay tompo natao hoe talata, tsisy mekanjo mihitsy ty afa-tsy zay mitondra fotoana ity amin'ny alitara ihany. Sisa manetry tena daholo tahaka ny vehivavy mpitondra teny iny, mamboraka ny fo. Eona amin'Andriamanitra ao, zay ny tadiavina. Raha manao an'izany tsika ninonina aretina sitranony. Eo ihany na ininona olana vahany. Eo ny afantaranao ny teny soratra masina hoe moa misy zava-mahagaga ka tsy haiko va. Fa itsika mihitsy tsy mahay mandray azy. Ary satrika tsy mandray, izy koa tsy mandray. Satria tsika tsy mandohalika, izy koa tsy mandohalika. Raha vao miridiridy ianao miridiridy koa izy. Tady dio zay. Zay ny talata. Larobia ny mpiandry rehetra dia miakanjo masina daholo. Averiko kely aloha ny talata teo zafady. Ny talata zany eo amin'ilay fanamasinana rano dia miangava antsika rehetrarehetra ao mba samy hitondra rano daholo, na oviva na rano tovozonao tamin'ny robinet, tondra daholo ao anatin'ny veriny daholo. Fa izany hivavaka, zany hivavaka. Anamasina n'io rano isika, amin'izay ihany tenanao ihany ny naka rano, ny tenanao ihany mitondra vera teo, na maloto iny na madio iny ianao nanao zany. Any tena any antrananao zany dia efa mieritreritra hoe eona amin'Andriamanitra zao fanajako azy zao. Iny mahatonga ny soratra masina hiteny hoe iny lehilahy iny raha vao niala toy ny atokantrano izy vao niala mbola tsy nandeha akory, vao niala tany atokantrano dia efa no amarinina. Raha manao zay ianao dia efa any dia efa hitan'Andriamanitra. Ka rehefa eto mivavaka hamasiny Jesosy reto rano reto, tananao ihany manatsoboka azy. Vitsy zay dia misotro sika. Manamboatra ny fonao mihitsy ianao eona amin'Andriamanitra. Zay.
raisy ny tompona andraikitra rehetra fanatanterahana an'izany. Ny alarobia mpiandro rehetrarehetra mikanjo masina amin'izay hiasa, satria rehefa niasa Jesosy dia mba miasa ndray koa tsika. Ny alarobia na ny amin'ny enina zany na ny amin'ny roa zany na ny amin'ny enina. Tahaka an'izany koa talata io misotro ny rano Jesosy daholo na ny amin'ny roa na ny amin'ny enina. Ny laka misy indray intelo tsika miditra satria tsy mba tsika ny tanàna. Mba mifandamina raha misy mpivady na tsy miteraka ary, ny anankiray mba manao hoe za miditra amin'ny enina, ianao mandry sakafo. Raha rivandray amin'ny roa ianao miditra, dia sasany amin'ny enina. Ny antony be dia be ny manararoatra, mangalatra, mamono ara miditra ny an-tranonao. Ka raha voasaraka ohatr'izay tsika, na olona rainy ao an-tranao, dia mivavah foana hoe saharony ny ranao zay Jesosy zay tafajanona, mba tsy ho tamin'ny mpangalatra, mba tsy ho tafiditra ny mpangalatra. Saharony ny ranao koa ny tranonay, mba tsy ho hitan'ny fahavalo. Fa tsy mahita an'io izy, menomenona be dia be dia be hoe namonjy herinandro masina vako ny tranoko dada, mba tsy hisy tsondro zany. Mampiatra ny tenin'Andriamanitra, sarony ny ranao zay, mba tsy hisy hita na eny an-dalana na rehefa avy miangona na ny tranonay. Fa tsy maninona io, za miteny zany aminareo, Jesosy no miteny. Raha ataonao ampinono zany tonga ny aminao ny anjely, miaro ny tanànanao sy ny fanananao. Tahaka izany ny amin'ny sivy, tahaka izany ny amin'ny roa, tahaka izany ny amin'ny enina. Laka misy io. Ny zoma kosa, io tena ohatran'ny malahelo indraindray satria vitsivitsy nanomboana ny Jesosy tamin'ny hazo fijalinany eny zoma. Nanoloran'i Jesosy ny rany eny ho anao, amin'jeny ianao. Zany ny zoma. Tsy misy toriteny mihitsy n'io satria lava be. Inona ny nanjoan'i Jesosy mandra-pahafatiny, mifarana amin'ny fandoalena. Ny azo fijalianao Jesosy na amin'izay ny ranao na afakelo ka. Verinao fa kely ve zany? Io ny tena fitomboka mihitsy, ilay fitomboka mihitsy ho anao, arinao. Zay ny tena fiangaviako. Nataontsika hoe adininao daholo erany latsinainy tanàna alarobia, misy tsy mampaninona, ataoko hoe tsy mampaninona. Satria miankina aminao. Fa ny zoma tsy miankina aminao, tsy miankina amintsika. Fa Jesosy mihitsy nanolotra ny tenany, nandatsaka ny rano ho anao. Io le tomboka se io mihitsy no adininao. Sotra tompoko, sabotsy fanginana ny aorinan'izay Pasika. Misoran'Andriamanitra raha afaka manaraka an'izantsika hatramin'ny farany. Sotra tompoko. Anao finatitra ho an'ny tomposika, ho an'reto tanora zandriny reto. Ny amin'ny kitapo, rakitra voalohany amin'ny kitapo
ho an'ny fiangonana fa ny ampany rehetrarehetra kosa dia atolotra daholo ho an'ny tanora zandriny izay manao nyre vokatra androany renareo teo daholo a ny zavatra nataony ireo ankizy ireo ne tezaina mila tambitamby zany atao hoe taizaina kapoy foana ne zanako hoe kapoy foana voalohany tsy mitombo mihitsiny io raha kaponao foana faharoa io bekoretaka tomany foana ny ataon'io vokany a sady tsy azonao irahany io a tsy tian'io nandeha ny mianatra aza zany izy raha kapoka foana fa omeo tambitamby izy avizany zanako zany andeha no tafika masina ny zanako zany mahereza tandremo jesosy jerena vavaka atao iny ny vola zany mahafinaritra ny ilona ankizy ane zany mahafinaritra mipitaiza itsika ray aman-dreny mihitsy ny manohana adiditsika zany ka dia zay atao mipany rehetrarehetrarehetra dia ho any tanora zandriny fa sady maro be iziny eo firy zao ny aho paster firy 570 zao ny tonga foana fa mihoatra noho izany izy zany dia no tafika masina eritrereto ny volalany am'izany a ny sakafo am'izany a fotoana mampitebiteby anao hoe rovinna ny tonga dia ampaherezo izy sotra toko izay manome ampifaliana no kasitrahana indrindra
Manasantsika rehetra indray iain'ny vaovaona ny filazandrara ny fiangonana. Ampatsahivana antsika mpiara-mivavaka fa ny alahady 7 Marsa dia ny bokin'ny Ezekela 12 no vakintsika. Filazana KTZAT noho ny izao vokatra izao dia anio alahady 7 Marsa Fotoam-pivavahana amin'ny 7 ora, amin'ny 10 ora, amin'ny 2 ora, ny hariva kosa dia hofarana amin'ny sampana lehibe manomboka amin'ny 5 ora sasany, ary amin'ny fotoana ny isariana amin'ny plakety izay mety azahoana telefona Android SEC 200 000 ariary, SEC 100 000 ariary, accessoire ordinateur. Filazana CFF fanavaozana fisoratana anarana. Ilazana sika mpikamana eto amin'ny chorale FPVM fa ny fanavaozana fisoratana anarana dia ho tanterahana ny sabotsy fa 9 ny volana Marsa ka hatramin'ny 17 ny volana Marsa 2024. Taratasy fanavaozana fisoratana anarana dia afaka raisina mpiambana tsirairay any amin'ny brosy CFF. Marina fa izay tsy mamerina amin'ny fanavaozana fisoratana anarana amin'ireo fotoana ireo dia hiverina toy ny manala ny tenany tsy ho mpikambana intsony. Chorale FPVM CFF fanasana ny chorale FPVM CFF dia faly manasa antsika mpiara-mivavaka mba hanatrika ny ansam-panahy lehibe Pasika 2024 izay tanterahana ny alahady amin'ny Pasika 1 Marsa ho avy izao amin'ny 5 ora ao amin'ny rihana faha-efatra. Izany dia nampitondrana aloha hevitra hoe ianareo ny sakaizako andiny tena noho ny fitiavan'i Jesosy tokoa isika amin'izao andro amin'ny Pasika izao ka anontany tena hoe tena sakaiza matoky ve aho sa sakaiza. Tongava maro fa hamangy anao ankira ny tompo miaraka amin'ny CFF ka hanatanteraka ny tenin'i Jesosy hoe ianareo ny sakaizako raha mandeha araka izay andidiko anareo ao amin'ny rihana faha-efatra. Izany ny fotoanan'ny alahady ny Pasika amin'ny 5 ora. Asaina hivavaka sy hideran-kira isika ho voninahitry ny mpanjaka antsika izay naresy ny fahafatesana tongava maro. Miarahaba antsika rehetra aminaran'i Jesosy Kristy Tompo ho anatin'izao fankalazana Jobily 500 taona ny sampana hafafa izao dia tianainy mampahafantatra ny sampana velona rehetra eto amin'ny fitandrimana Taninanandrano fa isy ny fifaninanana ara-panatanjahantena pétanque, doublette sy triplette ary foot à 7 ho antsika sampana izay liana ny andray anjara iantso ny tompona andraikitra amin'ny laharana 034 26 779 63 na 033 29 583 86. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany koa moa efa vita ny fanatitra dia gataka amin'ny pastera mbola tsy vita ny adomany. Filazana antsony isika promotion zanaky ny toby mbato amin'ny rahavavy rehetra fa indrindra isika voakan'Andriamanitra tsy akanavana no tonga amin'ny vavaka tendrombohitra sy fifampiarabana natratra ny taona 2024. Izany dia ho tanterahany any amin'ny toby ambato amin'ny rahavavy ihany ny zoma 7 Marsa 2024 avy izao manomboka amin'ny 10 ora amin'ny fotoam-pivavahana arahana asa-pivoazana ho antsika izay monina manodidina ny la rotonde dia isy ny fiara iraisana miala avy eo ny frais 9 ariary aller retour. Fialana dia amin'ny 7 ora maraina ho antsika izay mipetraka manodidina nanosy kosa dia tonga dia mandray taxi be akaiky ny voninkazo samy mitondra sakafo sy tsakitsaky sahazazy avy aoka samy mitondra akanjo masina ny mpiandry rehetra. Voninahitra dia n'Andriamanitra rery ihany samia tonga daholo vonina ihany sy amalanao Jesosy. Amen. Koa efa vita amin'ny fanatitra dia mangataka ny pasteur. Zay satria vokatra androany dia tsika hatramin'izay dia fitiavan'Andriamanitra tsika no nolazaina fa rehefa vokatra kosa ny sampana nandeha tany izy niaritra ny mafy tany izy nitory ny filazantsara tany izy tafaverina somatsara tsisy maty tsisy marary dia miaraka miritsika hoe tena tiako loatra ilao Jesosy. Tsangantsika rehetra Fiangonana
renao jesosy tena renao ny antso ho antsy ny zandrikelinao rehetra zay mivavaka anao tafika masina atrany amin'ny tany foko tany lavitra rehetra any tsy mivadika aminao faly anao jesosy mba isao isan'ny fahamarinanay zany jesosy fa tsy ny ankizy ihany fa izay ray aman-dreny koa tsy mivadika aminao zay mandrakizay dory satria mamy loatra ny fitahiana azonay taminao teto amin'ity toerana ity voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany alleluia dia mbola tohizana ny filazandraraha gardienne party etsika lehibe ho fankalazana ny faharoapolo taona ny fiangonana FPVM Ivato fanasy fiainana ny alatsinainy ny paska fa voalohan'ny april 2024 ho avy izao tontolo andro isy kilalao maro ary isy tsakitsaky isan-karazany toerana eny amin'ny boudepiste Ivato aéroport manasantsika rehetra ho tonga maro mba hifanotsona eto ny ankonana sy ny fianakaviana ary ny namana sy ny tapaka rehetra. Tolotrasa mitady ingénieur BTP 5 ans d'expérience technicien supérieur izay liana amin'izany dia mandalo amin'ny birao ary tiako misy akiray dia marcheur livreur PPN manana bisikileta tsara rahampio manana mpiandry izay liana amin'izany koa dia manantona amin'ny birao ambony taratasy fisaorana ny vokatra tamin'ny 7 maritra 2024 ho ampitombona manakariva amintsika rehetra ny fitiavan'Andriamanitra ray sy ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika ny komity mifankalazana ny 10 taona ny collège privé FPVM Fintazajo dia maneho tona ny fisaorana sy fakatelemana ny birao foibe FPVM tarian'ny dadarandrena Tandro Jean Joseph ny birao maritra Taninanandrano ny birao dekona ny Antokopira ny Apiba Karobato sy ny vahoakan'Andriamanitra rehetra eto amin'ny fitandreman'ny Taninanandrano noho ny fanotronana sy ny fanomezan'ny tanana tamin'ny vokatra ny karakaraina izany dia nazona vola 500 sy 5,000 sy 3 alina sy 4 sy 9 tapitrisa ariary na 34 179 000 FMZ marina fa vola rehetra azo dia hoentina natateraka ny trangabaton'ny jobily dia ny fanometrahana ny biblioteka sy ny tarandra informatika eo anivon'ny kolejy koa misaotra antsika manoana sy ny fametanana amin'ny fanataraterantsika izany tanjona izany ho fampandrosoana sekolontsika FPVM dia manavolomantsika rehetra amin'ny anaran'ny Jesosy. Filazana manjoa amin'ny finoana sy fanantenan'ny fitsanganantena maty no ampandrenesana ny anareo fa ny avany malalanay izay manana rifinina mpiandry promotion mpamokatra dia natsony ray ody any aminy rehefa nivahiny 7 taona teto tany tamin'ny 7 marsa 2024 ho nivadiny Randria Mangasarla ny zana ny efatra menata izay solony tenany Ramamonjy Aso njara Mbololona sy Oby Dekona sy Afafi ny zavy ny raitapo aminy raitapo amin'ny vadiny ny fianakaviana manontolony io fony dia niala tao Ambotsy Mandraka Belo Lo PVO 85 ny alakamisy 1 marsa 2024 amin'ny 10 mora maraina ary hoentina nomezam-boninahitra an'Andriamanitra amin'ny fiangonana FPVM Taninanandrano Ampandrana amin'ny 12 ora alohan'ny ametrahana azy ao amin'ny fasandrazany ao ambato mitsangana Ambotra Biby. Andriamanitra tompon'ny fampinoana ny ampinona ny fianakaviana
manjoa fisaorana izay fianakaviany toboko vavy raha zay ary manana rifinina dia maneho fisaorana ny mpitandrina sy ny fiangonana FPVM Taninanandrano ny fifoazana ny fikambanandekonina ny sampana fafi ny promotion mpamokatra ny mpianamana KTZAT sy ny fefy ambody sy manjaka tamin'ny fampahirezana taonareo. Andriamanitra manakaripasoavana ny amalifitianareo. Ny fianakaviana dia namela fararakitra 5 alina ariary. Ny voady rehetra izay aterina any pasteur Marcelin kosa manomboka amin'ny herinandro dia ho vakina miaraka amin'ny voady isak'alahady ohatr'izao fa tsy vakina amin'ny raharaha intsony fa ity misy voady iray voninahitra n'Andriamanitra iray ny Jesosy io misaotra anao tamin'ny famindrapo sy ny fitiavanao ahy. Misaotra Jesosy tamin'ny mbola ny alanao nenina tamiko. Misaotra fa tsy nafoy ahy mihitsy ianao tanteranao tamiko ny teny hoe izao rehefa ty dia ty hatramin'ny farany. Jesosy mamindrafo amiko raha izao vao natateraka ny voadiko aminao araka ny teninao tamiko tao amin'ny Malaki 3:10 dia manotra izany ampahafolo-karena ho eotratranao. Jesosy kely dia kely fa avokatry ny foko vola 200 sy 1 alina ariary dia izay indray ny raharantsika toizana amin'ny voady masina. Dia tondray ireo mpanompon'Andriamanitra nanolotra ny voady sy ny rakosaorana. Tsy soratra 7 sy 1 alina ariary. Misaotra fa mbola namindra fo tamika ianao Jesosy. Misaotra fa vita ny tafika masina tamin'ny oramanga. Misaotra Jesosy malala 2 alina ariary ho an'ny dada ary ny 1 alina ariary. 2 alina ariary ka ny 1 alina ariary ho an'ny dada ary ny 1 alina ariary ho an'ny sesy. Misaotra anao Jesosy fa noho ny fitahiana izay navotsaka ao ary noho ny fitiavanao. Misaotra anao fa validation matsara ny examen-ko ankiany feno am-pelatananao candidature ny amin'ny université. Matoky Jesosy fa ho validation matsara. Misaotra Jesosy 1 alina ariary. Ho an'ireo izay nanoratra ny nofy dia efa nomena ny dada tsy misy anankiray nanolotra izy 5,000 ariary. 250 000 francs zobily ho an'ny sekoly Fotoam-pivavahana taonany. 610 000 francs ampahafolo pension volana martsa atolotra ho an'ny mpitandrina any ambanivohitra. Nanoratra nofy 2,000 ariary. Misaotra Jesosy noho ny fahatratrarako izao tsingerin-taonako nahaterahako izao indreo manolotra 1 alina ariary solom-boninkazo ho an'ny Jesosy malara ary mangataka vavaka. Misaotra Jesosy fa raha ny iverenan'ny coronavirus ka sempotra tamin'ny volana novambra sy desambra dia sitrana soamantsara. Misaotra Jesosy fa velonaina ka trapo amin'izena na dia efa nasiana oxygène. Vonjeo Jesosy ampio fa ny trosa kipo ary mihetsika manaro foana isan'andro mangataka vavaka sy fanampiana ry dada fa manahy amin'ny fahasalamako izy dia tsy nanolotra vono. Tsinao Jesosy fa lafo ny azo indro ny ampahany voadiko taminao. 2 alina ariary ho an'ny dada, 2 alina ariary anaovana WC, 2 alina ariary ny mpitandrina sahirana, 5,000 ariary ny mpanadio WC, 5,000 ariary ny mpamaky voady, ny fitambarany 7 alina ariary. Mangataka ao Jesosy ny mba hijerenao ny fidiram-bolako ary mba ahafahako mandony trosa rehetra atsy amiko. Fahafolo-karena 3,000 ariary. Jesosy noho ianao dia vita ny fianarany zanakay ho tsara afaka soamantsara izy. Misaotra Jesosy 2 alina ariary atolotra ho an'ny vady. Tsara ny tolo Jesosy. Misaotra fa omenao asa tsy miasa rehetra izay miankina aminao. Ankinina aminao ny fotoana hisokafan'ny cash point. Minao fa hiaro anay ianao amin'io asa io. Fanaty-pisaorana 5,000 ariary. Misaotra Jesosy. Amen. Misaotra Jesosy noho ny fitahianao hatramin'izao ary mbola mangataka fitahiana ho an'ny voadiko lasan'ny karakara tany any ambanivohitra. 2 alina ariary ka ny 1 alina ariary amin'ny fampandrosoana ny fiangonana. 5,000 ariary ho an'ny dada ary ny 5,000 ariary
Lasihary ho an'ny mahantra. Misaotra Jesosy ny fanomezana karama, ampahany vola karamako tamin'ny herinandro iny 2 ariary. Misaotra tsy mankasitraka Jesosy ny amin'ny famindramponao aminay isan'andro. Misaotra Jesosy mankataka vavaka ity indray Jesosy ny ampahafolo nomenao anay ka mba mangataka vavaka mba hivaly ny asa izay nangatahana. Misaotra Jesosy 2 ariary. Mankasitraka anao zay Jesosy tamin'ny fitahinao ny fiainany amanontolo. Fisaoranay ianao dia manolotra izahay 3 millions. Mipetraka eto Ambalavao Falmeraban Ramsey dia iza moa ny anaran'ny Ramsey raha tsy mahadiso. Mipetraka eto Ambalavao amin'ny be papango. Inona zany no tena naresy lahatra anao amin'izay anaradian'i Jesosy? Ilay tena naresy lahatra anamako zany dia efa betsaka ny hitaka sy laingana ataoko tamin'ilay fitezana olo miresaka fampiasana fanafody. Dia lasa mahasapategna amin'izay rehefa amin'izao zany tonga dia sapako satria betsaka ny zavatra maro hitako taminazy. Tonga saina ihako tsy dia sanatria teraka zavatra hafa aminazy aparana. Nisy kapoka nahazo anao zany nampatonga anao hoe resy lahatra hoe tsy izy intsony ty zavatra ity. Hitanao iaho indray taona izay tamin'ny heri taona io dia efa iaho zany fa nisy zavatra nandohana anazy dia olo nitezaiko zany lasa namaky tragnon'olo dia lasa nakafanafody taminahy izy tamin'izay. Dia lasa iaho amin'izay no voasambotra niaraka tamin'izay hoe sy tratra tagny famatena trano ilay olo nakafanafody taminahy. Dia eo amin'izay zany aho dia eo manisazy tagny akory zany. Dia aho amin'izay lasa voaregrety niaraka taminazy nefa iasa nisazy tagny. Dia amin'izao zany aho lasa tonga sainy aho satria hitanao le raha ohatra hoe misy tena hety miafina marina avy aminazy na hoe misy zavatra tena miaro ny vatako tamin'izay fotoana izay tsy nitsofoka tagny ny polisy fa afaka niaro anazy afaka niteny kanefa iaho dia niaritra tagny tagnatin'ny 3 andro. Ankehitriny zany ianao tena resy lahatra hoe tsy hitondranao makaiza ny herin'ny fanay ratsy.
tena samytondra makaizy io ary tsy mahavonjy io rehefa tena misy apere efa iny anazy zany sa azoko mihitsy zany lasanany hoe zavatra mandalondaly zegny ihany zavatra atao nihitanao iazy ao androany farany tsy mahazo ary raha tamin'ny avo tena raha fa nafody io moa vo ao fa nanomboka tamin'ny sabotsy tsy misy ompo ao satria tehany teniteny tamin'ny olo roa vavaka de milefa tsy mahadisy nanomboka firy tao ihany tsy nanomboka dia mbola faly miarabantsika rehetra natratra zao andro an'izao fanombohan'ny herinandro masina miarabany sampana KTZAT amin'ny fanateram-bokatra famaranana androany a mandihana mandrakariva amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra amin'ny tahotra sy ny hevitra mahay zavatra rehetra ianareo amin'ny alalan'ilay mampahery ianareo dia mianara mandrakariva ny tsara ao amin'Andriamanitra mba ho voninahitr'Andriamanitra ireo zanantsika ireo a androany ariva amin'ny 5 dia mbola anatanteraka antsapana lehibe ao amin'ny rihana fahaefatra anasanantsika rehetra ny fanotronana an'ireny zanantsika manao antsapana reny a isaky ny fotoam-bokatra dia manantenantsika rehetra mba hifanotrona amin'ny zanantsika KTZAT raha riva amin'ny 5 ora ankoatran'izay a ny rarahan'ny fiangonana mila fanampiny vetivety anampiana dia efa vita kely sisa manamaina ny loko a ny WC ato amin'ny rihana voalohany ato a raha maina tsara ny loko a dia manomboka rapitsitsika dia afaka mampiasa an'izany a dia afaka mijery an'izany atsika rehetra io vola taty amintsika rehetra nanatanterahana anazy a dia andao a ho ajaitsika ny fananana izay nataontsika tsy io ihany fa ny fananana rehetrarehetra ny tranon'Andriamanitra dia ho ajaitsika koa amin'ny fahamasinana sy ny fahadiovana araka ny efa entsika teo a dia andeha andiny herinandro masintsika manomboka rapitso a samy hiomana amin'izany amin'ny ara-panahy tena iona amin'ny tompo ka ny sabotsy 17 ny volana marsa izay andro fahanginana dia mihidy ny fiangonana tsy misy fianarana tsisy fivorian'ny sampana tsisy nininina andro fahanginana io a dia mihidy a ny fiangonana amin'ny asabotsy a izao manarak'izay a eto amin'ny fitandremana Taninanandrano a dia misy ny fianaran'ireo mpitandrana D2 manerana ny Madagasikara misy ara ny avy any ampitan-dranomasina mianatra ao anatin'izany ao anatin'ny fianaranao a dia misy ny zavatra betabe ilaina ary tamin'ity a araka ny nazavainy ny italien ny école biblika dia misy mihitsy ny fanaovana boky ho an'ny mpitandrina D2 a rehefa ivoaka dia manao an'izany ka ao anatin'izany a dia misy ny fangatahan'ireo mpitandrina ao amin'ny D2 ireo a fanampiana avy amintsika izay malala tanana avy amin'ny fiangonana satria mafy ny fianarana ny dépense rehetrarehetra ao anatin'izany satria ny fiangonana iavian'izy ireo ny sasany avy any ambanivohitra be any a tsy masahana mihitsy na ny frais aller retour ny dépense rehetrarehetra ho an'ireo a mpitandrina miatrika ny dingana faharoa ireo a dia mangataka amintsika izy a izay fanampiana mba avy amintsika rehetrarehetra anohanana an'ireo mpitandrin'ireo lasa nody daholo moa izao izy rehetrarehetra aloha mamonjy ny fitandremany tsirairay avy a mandritra ny herinandro masina ny paka fa ny talata hoarina ny paka dia efa miveriny eto daholo indray izy rehetrarehetra ireo a dia mba mangataka ny tolo-tanana amintsika rehetrarehetra amin'ny herin'ny androany ariva amin'ny 5 a dia misy koa ny antsapana lehibe ho tanterahan'ny CFF anasanantsika rehetrarehetra ny fanatrehana ny ferahana amin'izany antsapana zany ary ny anankiray tena lehibe a ny iray mandrentsika pasteur dadan'Andrena Toandro dia manatanteraka ny asa foana isan'andro mandeha lavitra ary tamin'ity fotoan'ity ara tao aorianany paka dia saika fa tsy teo dada fa saika ndeha sady indray anatanteraka ny asan'Andriamanitra fa noho ny fandaminana dia tsy mandeha izy loha
ka andeha mba hiala sasatra kely dada rehefa vita ny paka. Noho izany araka mifanaontsika fiangonana isa taona dia mampatsiahantsika fa ny fanatitra faharoa amin'ny paka dia mba hatolotritsika daholy ho an'ny ray aman-drenitsika dada randreny Atoandro Jean Josepha mba handehanany hiala sasatra, mba handehanany hanomana ny vakansa kely fa manatanteraka ny asa be da be. Naindray isa taona io dia tsisy vakansy dada fa vao vita io dia lasa indray mandeha manao asan'Andriamanitra azy. Ka noho izany nambarantsika meloa zany mba hanomanantsika koa ho fanohanantsika n'izao ray aman-drenitsika izao dia mba hiomantsika fa ny fanatitra faharoa rehetra amin'ny heriny androany mandritra ny fotoana rehetra dia mba ho atolotritsika manontolo ho an'ndray aman-drenitsika andehanany hiala sasatra anaovany ny vakansa. Manantenantsika rehetra mandrakariva eo amin'ny fanomanana amin'ny asan'Andriamanitra rehetrarehetra ataovy ampitiavana izany fa ny tenin'ny tompo tsy miova misy mahafoy fa mitombo fananana ihany ary atolory amin'ny fonao izay rehetra fonao an'Andriamanitra fa hitany izany. Voninahitra ne dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Azafato be dia be le nofiato raha misy tsy voambarako eto dia angamba atao maraina amin'ny heriny androany ray, amin'ny heriny androany ray. Fa ity lo anankiray ny tia maika be ty za dada nanofy nisy lehilahy iray nivarotra vatosoa tamin'ny ramatoa iray, noditra zareo fa tsy nety nomen'ilay ramatoa ilay vola vidin'ilay vato. Tonga ony aho dia niteny an'ilay ramatoa hoe omeo ny tompony izay tokony anjara vidin'ilay vato fa raha olazaiko amin'ny dadanay ianao dia hita loza. Vao naheno n'ilay ramatoa hoe dadanay dia namoaka vola ary niteny hoe ity aloha no ny fanarahanay 66 000 ariary nefa ny vola hitako navokany 52 000 ariary. Dia hoy aho hoe mahatsy azy hoe tsy mila niny aho fa omeo ny tompony satria nomeny ilay vola fa tsy nomeny an'ilay tompon'ilay vato. Rehefa sifra ho dia ahoana hira ity olona ity zany jereo ny hira 520 hira 520 satria 52 000 ariary dia hira 520 zay. Dia jerentsika ny hira 520 aloha ampianarana anareo an'izany 520 hoe ny masoandronay mirefarefa izao mba diva ody zay iverina aminao ry Jesosy sasao madio zay homendrika ny lanitra izay honenanay zay efa akaiky sisa ny fotoana iainanao eto ambonin'ny tany. Tsy zakanareo manko nitenenana zany sa zakanao ny hoe ody ianao amin'ny herin'ny androany. Tsisy mahazaka an'izany sa tsara sa tsy tsara zany mety sa tsy mety tsy mety tsy zakantsika zany. Fa ity olona nanoratra ity kely sisa ny ainanao eto ambonin'ny tany. Beba manomana ny fotoana ionana ny an-danitra. Jesosy mihitsy ny faly miona amintsika ina mampalahelo an'izany kely sisa dia iona amiko ianao andao. Dia jereo ny 660 satria hoe 66 000 ariary 660 sambatra ny nodimandry niala teto ka tafandry ampivoan'ny Kristy
ravoravo zao ny fony ka tsy misasatra intsony mbeo mipitsarana ny asany tatia manaraka azy any. Alleloia. Tafiditra ao an-dapasoa Jesosy no malalanao. Mampalaitra sany sa mampatahotra? Mampatahotra? Tsy mba mahafaly anareo ve zany hoe miona amin'ny Jesosy zany? Dia miteny aminao Jesosy fa kely sisan'ny fotoana iananao atya dia milaza aminao izy izy hoe miandry anao Jesosy ampifaliana. Dia mba mifaly e, tsy mahay mifaly. Zafady. Za dada nanofo hoe nandeha tamin'ny lalana iray hony ka mifaliana tamin'ny ramatoa iray. Da resadresaka izay ka ho izy tamiko, bebe nareo tokoa zao a, tokony atao batisa rehefa vonona. Tapaka ilay nofy. Mariko dada fa efa mpiandry bebena io a, ary katolika izy tamin'ny fonony mbola tsy FPVM, ary efa vita batemy tany amin'ny mbola kely, fa tsy tsarony nametraha-tanana na tsy. Io anie ny lazaiko anareo e, io ny lazaiko anareo. Na iza fiangonana, na fiangonana zokiny, na fiangonana zandriny, manao batisa amin'ny rano fa tsy nametraha-tanana araka ny tenin'ny apôstôly Paoly. Iny fametraha-tanana iny no fanomezan'Andriamanitra ny fanahy masina ao amin'ilay olona. Tsy takatra ny saintsika zany, fa le zesta atao iny fotsiny a dia tonga amenezan'Andriamanitra ny fanahy masina. Ity olona ity dia katolika. Efa nilaza taminareo ma asa mety efa eniny mompera angamba zany, fa reko efa misy miova. Fa ny eniny mompera makony zafady a, tsy hoe manakina ny finoana katolika, fa be dia be tsika ny katolika ato izay mitantara izany amiko. Fa rehefa manao batisa izy a dia atete fotsiny ilay rano ambony lohan'ilay olona, atete fotsiny a dia zay. Tsy ny azy ihany, fa le aroboka anaty rano ary tapenana ny orony dia ao dia atsangana, fa tsisy fametraha-tanana. Ny soratra masina ho arahana bediny Jesosy mihitsy sika raha tsy manaraka ny soratra masina. Io na tonga ny apôstôly Paoly teny hoe natao batisa tamin'ny rano fotsiny ianao, natao batisa fa tamin'ny rano fotsiny, fa tsy nomenanao ilay fanahy masina izay idiranao any an-danitra. Io zao ianao a ampahafantarin'i Jesosy ianao fa ty bebenao ty izay efa antitra, miangavo Jesosy ataovy batisa izy. Katolika taloha izy io na dia FPVM aza tsy tsarono ny na nametraha-tanana na tsy dia ataovy. Efa maro be, efa mihoatra ny 900 zay a ny katolika natao batisa teto. Efa misy fotoana izy io, efa misy fotoana hoe isaky ny sabotsy indray mandeha dia misy 90 tamin'ny voalohany, 70 ny tamin'ny faharoa, 30 tamin'ny fahatelo, dia mbola 30 tamin'ny fanefatra. Dia tsy fantatro tsony fa ataovy aingana tompoko fa Jesosy no miteny aminao a, ataovy batisa bebe anareo. Soratra masina milazany. Za dada nanofo hoe nisy bibilava ngeza be hony hitako dia nanenjika. Avy eo ilay raha vaviko mitondra n'ilay bibilava ary niteny hoe tsy maintsy matiko ty fa izaho mihitsy a mitondra n'ilay bibilava. Io le fiampibebahana teneno izy, raha vavinao misy teo, raha vavy misy teo io raha vavinao mihitsy a no manisy fanafody anao amonanao. Tandremo zay a, amonanao, ampibebao izy. Zay zao herinandro masina zao, ampibebao tonga dia direkta mihitsy ianao mitady amonao Jesosy.
na inanina lazainy tsy maintsy miteny anao iny le hoe zay lavo tsy maintsy arenina tsy maintsy za dada nonofo hoe lasa ny olakolaka be ny lelako de tsy afaka mitelindrora tsy afaka miteny de nitarekoly mifampisitositona be mitady olana any orina sady mahery fetsika be le zavatra mitranga amiko tena ienako be le izy sady marary de aveo a potika ny lelako mariko fa nofo matetika miverimberina amiko foana io nofo hoe de ny nifoko potika sy mitsana daholo za na nofo hoe maty ary za efa mbetsaka rehefa mifoa maraina de tena reraka be zao lazaiko anareo rehefa manofy anareo a tapitra nitsana daholo ny nifonareo mpangaridana be anao mijery fitaratra tsy ampy calcium zay tsy ampy calcium zay minanaingana na manatona dokotera ianao na tonga de mihinana calcifor any amin'ny pharmacie zay calcifor ratsy zany ifandrirodrirotra be am'izay ny tarehinao de vilana zay de ny lelanao tsy mateny efa akaiky ny tapaka lalandra io a rehefa jerenao ny tensionnao ka tena tsara ny tensionnao tsy ho tapaka lalandra minanainganao a calcium fa ifandrirodrirotra daholo tenanao rehetrarehetra io fa raha ohatra kosa ka miakatra ny tensionnao a de mihinana fanafody tension am'izay ianao a any amin'ny dokotera anao mandeha so amin'ny andro pasika zao anao mivilavilana daholo mitarenao reny akriko na ianao raha mijery azy tianakiray ty tsy maintsy meonamiko rehefa be hoe za dada nanonofy a nanovavaka nanontany an' jesosy a hoe inona ny tena problema mampalahelo anao jesosy inona problema amiko ka mampalahelo anao jesosy de nanofy a dada hoe tonga namango ony a i dadako hoiny izy dada hoe inona no vaovao de namaly ah hoe reraka be ary dada mba miezaka iotra ihany a fa tsy tafavoaka mihitsy de tsy namaly eony izy dada fa naka gazety izy a de nampirehetiny tamin'ny briquet de nitsangana manoloana izy a de nahodikodyny teo any loko lay gazety mirehitra sady nisy otrany zavatra marary tamin'ny tanana mararo angamba tsaiko tamin'ny tanany ilany sady namoaka fofonainy izy a mitsoka mafy sady ahodiny eo aloha lay gazety mirehitra be mariko dada fa izady havan'io dada aby koa havany navahany navahany zay angamba navahany io dadakeo amin'ny zanany rehetra fa tsy tiany ah meonamiko anao rehefa aveo fa tsy azo risany eto zany nandeha tany amin'ny toerana ray a dada tsy fantatra any ambanivohitra any a de nisy rola nanaraka aoriana natahotra fa nandeha mafy ary na tazana telo lahy ndray teo aloko mijanona ohatrany hoe miandrolona nanakaiky ireo telo lahy ireo a satria nihevitra fa mba hatahotra lay rola nanaraka avy aoriana kazo ilay iray amin'ny telo lahy indray a nifanindrina azy tamin'ny kibo de nanatona ihany lay rola de nitsatoka azy telo no hitan'ny masoko ny fanaovan'izy ireo ary teo amin'ny kibo
daholo voatrapaka taitra dia nandositra ary ny azo toerana tao misa misy azo midoroboka be dirako tao ary dobo lavalava mendrika boribory teo fovoany ka navarina ny janona teo mariko fa 3 andro ny sisy zay na ny fisakoana hitako ny toerana sy misy dobo io fa ilay olona tsy hitako zao miteny aminao miteny amintsika rehetrarehetra fa nyjoro vavolombelona efa tao amboroko ilay isan'ny mpamon'olona mihitsy mpangalatr'olona le kipahako fotsiny ohatran'izao ianao na kely na lehibe dia manaraka ho azy miditra ao anatin'le 4 maintimainty dia tsy atohako ny atso ianao dia ny fonao omeko an'le biby misy an'izany ohatra Taninarivo eto meko an'le biby ny fonao ary ny ranao sotroina rehetrarehetra zany ozy ozy dia rehefa akaikikaiky ny manomboka janvier février mars avril mai juin dia mamon'olona zahay ary satria isy ny fifidianana filoham-pirenena rehefa afaka efa taona na 5 taona any dia tsy maintsy zay rehetrarehetra kandida io no dia tsy maintsy mamon'olona 700 zay ny kota raha teo filoham-pirenena zany ono izy miteny an'izany tsy tamin'izao fotoan'izao akory zany fa tamin'le filoham-pirenena teo aloha reny zany ozy na tonga ny filoham-pirenena teo aloha reny tsisy afaka tsisy tafiditra na ray satria tsy nahavono olona 700 izy mihitsy ny aloha ny teny hoe maka solotena ministra solotena ny gendarme solotena ny polisy netiko tao amboro tao fa ny danaka daholo zany misy toerana mihitsy atao Taninarivo ny akaiky ny Mahamasina any ametrahana olona marobe amin'Arivo ao milahatra ovonona tandremo janvier osika hatramin'ny juin ifanaovana an'izany io ianao io na madame na ramse ty manoratra ty asa makany ambany vohitra am'zao pasika zao teny aminao aza makany fefa misy telolany miandry anao ino ny lileny teny tamintsika hoe asio azo fijaliana kely ozy zany any anaty posy any akanjonao any fa raha vao mahita an'iny le devoly miaraka amiko kosa izy mihitsy ny mitsoka fa raha fa tsy misy an'iny ianao dia fantany amin'izao hoe ty olona ty mivavaka iny lay tsy mivavaka na iny lay tsy mety mivavaka na iny lay tsy mety mibebaka hitako foana misy anao arahako avy eo ariny ianao tsy fantatra mihitsy vao mijery ahy ianao dia kipahako dia manaraka dia mitandrema so tsy mahita ny avanao ianao am'izao ity am'izao pasika zao za dada nanofy aloha ijery am'firy zao za dada nanofindrony sisy hoe nandeha alina ho ny totoanay dia nijorony teo ny loko za natory dia ohatra ny tolona izy dia nandroka devoly mariko fa efa tsy ndrin-javatra tahaka izany efa 3 zao nipetrahako ary tsy tiany mihitsy dia niteny izy hoe raha mbola mijanona sy mipetraka ho aminy aho dia tsy ho afatra bakalore zany tsony mihitsy mela amin'ny totoanao io tsisy afa-tsy zay prozin'io anenao mahasositra azy ianao mela tao andana mitady trano hafa na olo-kafa hipetrahana sady tsy afa-panadinana anao na matiny ampibebao izy za dada nanofo nandeha tamin'ilay tanàna iray hony anao fivorim-pianakaviana
ary nitoboto amin'ilay trano ray ny kaikitrako fengony ny kaikitrako fengony hony izy ary rehefa ela noho ny tsakotsakoko azy dia nalohako la izy avy eo rehefa izy nalohako iny dia lasa feno laiko fengony be lehibe ny vavako nandola izy aho dia tsy nisy ny forona ihany nandon'ilay izy aho dia mbola nisy ny forona ihany ao amin'ny lelako taorin'izay dia nisotoniko ny lelako ary nitsoka ny hoditry ny lelako zay naniriny laiko fengony ary niverina tamin'ny laoniny ny lelako izy ony nanaovana firaisambe ny fifoazana tany aminay tany ambanivohitra zao lazaiko anao ho anareo mpanjaitra rehetrarehetra dia zatra manapaka n'ilay kife amin'ny fimpio mety aminareo mpanjaitra io anika ny kifengony avy kifena gony tsy nitapahanao amin'ny ety fa nataonao amin'ny nify iny kifena gony iny efa misy ody tsy apozinao zany zavatra kely fotsiny melezana ianao dia voy ianao araka ny tem'ilay mpamosavy zay efa niova fo jereko fotsiny aneo zavatra ataonao io iny fa nanapaka kifena gony dia iny kifena gony iny atsony am'izay dia volony hoe petao le raha matoy iny ny lelany mihitsy fatorana dia ao ianao torohevitra aminao isanaingana makany rany jesosy iny kely lazaiko te makany rany jesosy dia mivavaka dia hotsanao an'iny aloha lelanao dia atelemo misasany dia roay dia voly raha tsy hainao zay dia manatina mpiandry ianao manatanteraka an'izany roa sisa za tantanany nofo hoe niaraka ny lomano ony isaso nivadika ary ny zanako lahy dia avy eo ony lasa ny ranjono ny akanjonay ary efa namonjy ireo akanjo ireo ony aho dia tena feno fotaka be sy lombotra ilay akanjo avy eo ny zanako lahy sy ny zaodako rendrika tao anaty rano sy ny fotaka ka efa saika tapitra ny ainy vao aza fady tompoko ianao le ny lomano latsaka tao anaty rano ny akanjonao feno fotaka sy lombotra beba ianao eo ny le lazaiko teo na mpiandry anao na tsy mpiandry anao tompony ty beba ianao talaty ianao mibeba abray amin'i jesosy daholo fahotanao io maloto anao zay fa le zanakao lahy sy ny zaodanao rendrika tao anaty rano sy fotaka saika maty zay vao azo anjaranao amin'izao herinandro masina zao mampibebaka n'io zanakao lahy io sy ny zaodanao io angamba misotro toka angamba tsy azo tenenina angamba mifonkarongony latsaka ao anaty tapitra mbany ainy io maty foana io fa tsy mety mibebaka anjaranao tompoko mampibebaka azy beba aloha ianao dia ampibebao am'izay nio raha lano iny nisy teo zanakao lahy raha zana tsara donia hony Ernestina marary mangataka vavaka fanasitranana avy amin'i Jesosy hony izy fa tsy salama hony tompoko amin'onony io neny teneniko hoe talata masina tonga vetanao mibebaka inona moa tsy vitan'i Jesosy tamin'ny talata masina izy neny tongeto amoroa beba ianao
rehefa maka ny rano jesosy ianao a dia ataovy amin'olonao amin'io tanata masina io na misy akanjo areo dia tonga dia afetaka eo iny rano iny fa manjary tena raha iny rehefa avy eo a ary iny manasitrana anao zay a dada ho parlera fotsiny a fa jesosy no miteny tsangana am'izay tsika rehetrarehetra ary fa zay tsy voalaza teo a dia angamba nazo manokana dia tsy miteny aho a misy fotoana ionana dia tsara tsy misy a beba aloha ny eo akakenao rira no mamiko isa anjary tena tafara ny fokosiana soare rirakura ewanilana nasizaliliazo fizaliana misotra jesosy teto ianao reo nofo be dehibe reo a no pirofo aminay fa mamangy isa-tokantrano tokoa ianao sady mamaolana manasitrana misotra jesosy faly ane zay am'izany ary raha be dehibe betsaka ny tsy voalaza amin'ny manaraka ndray ampahirezo hivavaka aminao ny olona jesosy a ampahirezo hivavaka aminao isan'andro iresaka aminao isan'andro sotra ankehitriny anefa jesosy a ny fotoana hivavahana ny an-trano tsy misy ary raha misy ara tabataba be ny any zany na tonga anao hiteny hoe aza manadino ny fiarahantsika mivavaka aza manadino fa ny fiaraha-mivavaka ho ianao jesosy amin'ny toerana iray izay antsonareo ny anarako eo no anatonako anareo eto zany jesosy eto ny tenenanao misoratra masina hoe eo no anatonako anareo ary eo ny hitahiko anareo misotra jesosy mino araha fefa manatrika anay ianao a tongava amin'izay ianao ny amin'ny w tsiraray avy anatona anay tenao ne zany anatona anay misotra jesosy an'izany ataovy mino an'izany ny vahoaka rehetrarehetra eto androany mingavy aminao ary a jesosy fa hivavaka izay ohatra amin'ny tanila kely bitsibitsika kely aminao vavaka tsy ambarahavana aboraka aminao azafady ary jesosy mba hiondrika kely ianao sotra jesosy bitsibitsika aminao ny zanakao malalanao mpanoty na tsy mendrika ary maloty eo anatrenao tanterao ny teninao hoe izay manatona tsy mbola laviko mihitsy noho ny amin'ny teninao jesosy dia mba mangataka aminao a ianohy ny vavakay
Sotra Jesosy, voarainao zany, ianao manatsofina sady mare, eninao zany, manamaso ary mahita, na teny miafina indrindra aza. Sotra Jesosy, tsy misy maharombaka n'izany vavaka izany tsony, na dia volom-pisambotra vavaka aza, fa ho tonga ny atren'Andriamanitra ray izany. Any ianao Jesosy, ianao ne nilaza na inona angatahanareo amin'ny raiko, amin'ny anarako ataoko izany. Ianao nitondra izany ao anatren'Andriamanitra ray, ary mba misy azonao atao, fa zokinay ianao, malananay, tianay. Tanterao ny teninao Jesosy hoe hivavaka ho anao aho. Misaotra Jesosy, misaotra. Andriamanitra tsy mba mandainga ianao, ka hatreto izay mino fa mpangataka, tsy manery ianao fa mangataka tahaka mpangataka rehetra hoe Jesosy. Ny anaranao ny angatahako izany Jesosy, rainay izay ny an-danitra, miala sahazo anay, ary mamelana etika tahaka mamelana izay meloka taminay, ary izany tondana ny fakapanahy, manana fanjakana sy mery, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Raisontsondrano, ho Jehovah Andriamanitra aminao, aza matahotra ary aza merikerika foana. Izano Andriamanitra ao, mampiseho ny ho avy rehetra aminao. Zaho koa no Andriamanitra, miaro anao. Ny teny izay lazaiko taminao na tamin'ny nofo ireo aza matahotra. Mino fotsiny ihany dia mandehana amin'izao finoanao izao fa tsy ho very maina ny fivavahanao. Saotra Tompo, anao ny deranao ny aja, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Tompony maro, entika tandrehetra, tanteraka tokony izany. Dia samy mahireza tompoko. Alleluia.